Aleluia, miarabantsika amin'ny anarany Jesosy Kristy Tompo hivavaka antsika ametraka an'izao fotoana izao eo am-pelatanan'i Jesosy. Alainy tsara indrindra any an-danitra ao ry Andriamanitra any amin'ny avo indrindra ianao. Ny Andriamanitra tsy miova omaly sy ny omandrakizay. Ny Andriamanitra naharany lanitra sy ny tany ianao. Tompo mpanjaka, Tompo be voninahitra. Ianao no andolian'ny lohalika rehetra. Jesosy malalo tsisy zava-mahagaga-tsainao atao. Jesosy akany amin'iza moa zahay. Ianao no lalana, ianao no famarinana, ianao no fiainana. Ianao no antonay, ianao no antsoinay. Ianao no indraindrainay Tompo malalo. Amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy, tonga andraisa nome voninahitra anao. Tonga andraisa hitady ny tavanao satria ianao no tomponay. Ianao no mpanjakanay. Ianao ilay tsy miova. Ianao ilay any amin'ny avo indrindra. Ianao ilay Andriamanitra nitondra ny zanak'Israely avy any Ezipta hakany Kanana. Ianao ilay Andriamanitra mahagaga nampisokatra ny ranomasina mena. O misy zava-mahagaga-tsainao atao va Tompo? Hainao atao ny zavatra rehetra. Ankehitriny Tompo, manetry tena eto anatrehanao. Manetry tena eto anatrehanao Dada malalo. Haleluia. Mifona Jesosy aho. Amin'izay rehetra nataoko tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Mifona Jesosy aho. Amin'ny teny rehetra naloaka mivavako tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Ny amin'ny fieritreretana nandalo amin'ny fisainako eo. Ny amin'ny lelako Jesosy ny teny rehetra no teneneno. Ny amin'ny fijeriko Jesosy ny avinavina. Ny amin'ny sofiko ny amin'ny fandrenesako Jesosy aho. Ka naloto ny amin'ny foko Jesosy aho. Ka tsy nendrika dia bebako eto anatrehanao. Ny fo maloto, ny fo moratezitra, fo moratafitohina dia ifonako eto anatrehanao Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Olombelona mpanota. Olombelona mpanota Jesosy. Diova ho afakeloko. Diova ho ampahotana. Diova afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Dada. Tompo mangataka ny ranao. Anadio anasa Jesosy. Ny ranao anadio manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko. Ny ranao anasa Jesosy. Amin'io fisainako eo. Amin'io lelako eo. Amin'io masiko eo. Amin'io tanako ny tongotro. Ny foko Jesosy. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Ho afakeko afampahotana. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio. Ny rano Jesosy manasa. Ny rano Jesosy. Lay rano zanako Jesklema manadio manasa. Manadio manasa. Saotra Jesosy. Ny ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy afafy amin'izao immeuble izao. Ny ranao Jesosy afafy Jesosy manodidina amin'izao toerana izao. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Mandoro manodidina amin'izao toerana izao. Zay rehetra tsiavy aminao Jesosy. Zay rehetra tsiavy aminao Jesosy. Jesosy toro ny afinao. Toro ny afinao. Toro ny afinao. Ny kamera kase rehetra. Ny kamera kesa rehetra. Toro ny afinao Jesosy. Toro ny afinao Jesosy. Ny afinao mandoro. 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 Mandoro Jesosy manodidina izao toerana izao. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Lay rano zanak'ondry. Lay rano zanak'ondry. Lay rano Jesosy. Lay rano Jesosy. Lay rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Manodidina izao toerana izao. Manodidina izao toerana izao. Ranao Jesosy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy amin'izao trano izao. Ny amin'ny varavarana. Ny amin'ny varavarankely. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Ny asan'ny famisaviana rehetra Jesosy. Manodidina izao toerana izao. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Rano zanak'ondry.
tora amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo felona fe Nazareta. Ranao Jesosy amin'izao atmosfera an'izao trano zao. Ranao Jesosy ivelan'izao toerana zao, amin'izao quartier zao, amin'izao firenena zao. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Alléluia. Saotra Jesosy ny amin'ny rano. Fanahy masonao midina. Fanahy masonao midina. Fanahy masonao midina. Fanahy masonao midina eto ianao fanahy masonao. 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 Midina anatrika anay fanahy masonao. Midina anatrika anay fanahy masonao. Venoy ianao zay fanahy masonao. Venoy ianao zay fanahy masonao. Venoy ianao zay fanahy masonao. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina iteny aminay. Midina ampahery anay. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Milanao zay fanahy masonao. Milanao zay fanahy masonao. Milanao zay fanahy masonao. Milanao zay fanahy masonao. Mangetahetanao izay. Mangetahetanao zay fanahy masonao. Aoka ny voninahitra ao iseho eto. Aoka ny voninahitra ao iseho eto. Aoka ny voninahitra ao iseho eto. Midina fanahy masonao. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Midina fanahy masonao. Milanao zay Dado. Milanao zay fanahy masonao. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra. Mameno anay. Mameno anay. Mameno anay. Fenoy zay fanahy masonao. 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 Anatrika an'izao fotoana izao ianao fanahy masonao. Hitarika anay eto ianao fanahy masonao. Ampahery anay eto ianao fanahy masonao. Satria ianao no namanay akaiky. Ianao no namanay akaiky. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Midina fanahy masonao. Halleluja. Tario amin'ny fiderana izay. Tario amin'ny fiderana izay. Saotra fanahy masonao. Saotra fanahy masonao. Satria tsy nomenao fanahy osa izay fa fanahy mahery. Fanahy mahery. Fanahy mahery. Saotra fanahy masonao. Saotra fanahy masonao. Alléluia. Amen, amen. Miditra amin'ny fiderana antsika. Masonao manatrehanay fanahy masonao. Natrehanay fanahy masonao. Natrehanay fanahy masonao. Halleluja. Dina ianao fanahy masonao. Dina iteny aminay. Dina iteny aminay. Halleluja. Dina natao izay fiterana fanahy masonao.
Mano, la la fa nay masuno tenati kuyana isaw nay malalana mano la la Fala
Anatin'ny fiterana tranontsika. Amen. Jesus.
misaotra Jesosy. Halleluja. Mbola hidiran'i Jesosy foana antsika. Iray any amin'ny avo indrindra. Amen. Halleluja Jesosy. Mialatsiny fa sokafako foana io micro io satria omaly tsy fantatro mandeha le feo dia ny tena iny tsisy feo ndray amin'le vidéo miasa mitsy le fahavalo satana dia reka tsisy feo ndray koa ny tena amin'le tenin'Andriamanitra. Amen. No zany sokafako ohatran'ny hoe le micro dia hitako amin'izay hoe mandeha ve sa tsy mandeha. Amen. Namadi anazi no sambulina no kapuina ni pianatra ni ataka nandusitra izilay Jesosy zanak'Andriamanitra. Taminini anini namadi anazy no sambulina no kapoina ni pianatra ni ataka nandusitra izilay Jesosy zanak'Andriamanitra. No taraina izy, no kapona izy, no fatina tilo, no asuli maro, niaritani mafita Calvary. Ufamundena izau tuturiza. No taraina izy, no kapuina izy, ndrany latsaka faravotana antsika niaritany mafitao Calvary. Ufamonjena izao tuturiza. Taminini aninini fatsiarovanazy niaraka mimpianatra nitokana nizaka ny mafy niadirery izilay Jesosy zanak'Andriamanitra. Taminini aninini fatsiarovanazy niaraka mimpianatra nitokana nizaka ny mafy niadirery izy
Yesus sanakandyamanitra no tsaraina izy no kapoina izy no fatsinatsino no asony maro niaitrany mafetao Kalvary ufamunjana izao tontolo izao no tsaraina izy no kapoina izy nganany latsaka fanavotanatsika niaitrany mafetao Kalvary ufamunjana izao tontolo izao ufamunjana izao tontolo izao. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Mbola anatin'izay fiterana izay foana antsika anome voninahitra ny mpanjaka ny mpanjaka. Haleluya. Tadenira Tadetina Haleluya. Jesus. Jesus. Amen, amen. Jesus.
Jesús mi baba ala tiani ni ama mi baba tikai lungu bandu vanilante ayula vite tikiri mi uba mi beba for the sosi Sindisi asa maralani tani yetu Liarati sanandu isanandu Liumarati kajimutara Umamalaki ni fibeba Liure natara zamnuwa Tanuma fida yanananamu Sisi akani satuburi naito Mireba si utara Mireba la tiani ni ama Mireba tikai lungu bandu vanilante ayula vite sikiri Mandiana mini famasina Mandiana mini famarina Wavitampu katuini pangalata Mirai sina mirai novela Ararauti deni misifutua Nyandu azua naubantua Mitangana ia miturua Janu mafi nifinua Bibaba la Tiani ni ama Bibaba tikai lungu bandu vanilante Ariula vite tikiri What you did to Sophie Me woman, me beba For what you did to Sophie Me woman, me beba For what you did to Sophie Hallelujah Me beba For what you did to Sophie Amen. Dia alohan'ny idirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra zany alohan'ny idirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia angataka ny fanahy masina antsika hidiny eto. Amen. Hallelujah. Dina fanahy masina anatrikanay. Dina fanahy masina iteny aminay indray ianao amin'ity andro androany ity. Mitenena fanahy masina, mitenena fanahy masina. Avony ianao zay. Ony izay ianao fanahy masina. Mitenena aminay. Mangeta hitanao zay fanahy masina. Hitanao zay fanahy masina.
masinayana feno dierina ajamanita saizanaka abi mitweranatina ajamanita masinayana feno dierina saizanaka tungaizai mitsaukana ajamanita masinayana feno diafuna ajamanita saizanaka masinayana tena masina ajamanita itunyafuna amasinua fanai masino fanai masino midina mana midina mitarianai venuzai tungaetu venuini fanateana fanai masino fanai masino midina mana teanai midina mitarianai venuizai tungaetu venuini fanateana. Haleluya, amena, amena. Isoratsika ny Tompo. Amena, hiditra mivavaka atsika, hiditra amin'ny ten'Andriamanitra azafady, hiditra amin'ny ten'Andriamanitra.
Andriamanitra atsika. Mivavaka atsika mitraka an'izay tenin'Andriamanitra zao apetratanany tompo ary ihany koa ny fanahy masina nokatra ny fotsika andraisantsika amin'ny teniny. Andriamanitra rainay tsara indrindrany in-danitra ao misaotranao tompo ny amin'ny vavaka rehetra izay nasandratra teto ny fiterana mino izay Jesosy efa teto ianao nanatrika anay ary mbola hanatrika anay foana mangataka ny fanahinao masina iteny amiko anendry ny lelako apetreo ambany dia ambany aho tsy izao no hita fa ianao ary ianao ihany koa hikasika ny fony zanakao tsirairay avy mba tsy ho voavazy fa ho fotany lonaka andrenesan'ny teninao ka dia misaotra tompo makasitraka Jesosy terahiko ny anaranao karazaiko ny anaranao any amin'ny afo indrindra misaotra Jesosy. Amen. Amen. Alleluia. Trano tenin'Andriamanitra atsika. Omaly moa zany tapaka tena le tenin'Andriamanitra. Tsy faly le fahavalo. Ao amin'ny Asana Apôstôly toko fa 1:20 sy 2:20. Ny rehefa tapitra ny Asana Apôstôly io dia efa avy naraka ny tantaran'io Paoly io sika marobe ny zava-baovao amin'ny fanahy masina ao anatin'io nandritra ny diniantsika ny fiainan'ny mpianatra dia rehefa tapitra zany io Asana Apôstôly io dia hitokana 2 semaines eo zany za anomana le fibebana 20 andro 40 jours ao fibebana 40 jours amin'le 5 février. Amen. Fa mamita aloha tsika ty Asana Apôstôly ty dia hitako tsika hoe vina izy io tapitra latsinainy ve dia mandraisy anao décision fanapahan-kevitra anao fifadikanina satria important be zay hoe eo anatrehan'Andriamanitra ny fibebahana dia misy heriny fibebahana zay ataonao ho angatantsika tsirairay anadiovan'i Jesosy ny tenantsika io ho amasinina. Amen. Isotro ny rano Jesosy tsika mandritra an'io fotoana io. Alleluia. Amin'izay fotoana izay mety ataontsika amin'ny vidéo hitantsika eo zany zay sitrapon'ny tompo. Amen. Asana Apôstôly. Asana Apôstôly 21 no nazavaiko omaly de tohizako le izy satria tapaka le izy teto amin'ny
izany janonana eto amendin'ny 12 Asan'ny apôstôly 21:12 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha vao renay izany dia nangataka taminy izahay mba amin'izay nonona teo mba tsy hakarany any Jerosalema. Akiko mandiny 1:10 amin'izay zao tsika tsara. Ary rehefa tonga tao aminay izy dia niraisy ny fehikibon'ny Paoly ka namatora ny tongotra mantana ny tenany dia hoy izy, izao no lazain'ny fanahy masina. Toy izao no amatoran'ny Jiosy any Jerosalema ny lehilahy tao amin'ity fehikibo ity, ka atolo no eo an-tanan'ny jentilisa izy. Ary raha vao renay izany dia nangataka taminy izay mba amin'izay nonona teo mba tsy hakarany any Jerosalema. Fa Paoly namaly ka nanao hoe, nahoana ianareo no mitomany ka mampangorakoraka ny foko? Fa vonina aho tsy ny afatotra ihany fa ny ho faty any Jerosalema koa aza mba ho voninahitry ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. I Paoly eto zany rehefa niditra tao an-tranon'ny teo aloha izy niditra tao an-tranon'ny Filipo dia ny zanaky ny Filipo izay naminany dia efa niteny azy koa ny amin'ny zavatra anjo azy, ary ihany koa Agabo izay mpaminany ihany koa. Dia rehefa tafahoana koa izy tonga teo koa izy dia mbola niteny an'i Paoly ihany koa hoe raha makany Jerosalema Paoly dia voafatotra. Ny zavatra amin'Andriamanitra zany rehefa ianao tarihiny fanahy masina, rehefa ianao anatinao fanahy masina, ianao zanak'Andriamanitra tsy maneho zavatra tampoka zany Tompo fa maneho anao ny zavatra rehetra hitranga amin'ny fiainanao. Amen. Efa sehon'i Jesosy anao mialoha mba hampiomana anao, mba hafantaranao tsy manao zavatra tampoka zany ny Tompo ho antsika zanany. Halleluja. Asehony io, asehony na amin'olona na aminao. I Paoly dia efa nahafantatra, efa nahatsapa ny fanahy masina, efa nampafantatra, ary mbola niteny ihany koa ny fanahy masina tamin'ny zanany Filipo, niteny ihany koa fanahy masina tamin'ny Agabo ity zany. I Paoly dia efa vonina, ary namaly izy hoe efa vonina izy tsy ny fatotra ihany fa na ny ho faty aza izy ho voninahitra ny Jesosy. Zay zany rehefa ao anatinao fanahy masina tsy matahotra ianao. Zay nalazaiko mary fa ny ositra zany herin'io fanahy masina io marina manao fagagana tsika, manao miracle, manasitrana ny marary, marobe manao an'izay. Fa ny tena important eo anatrehan'Andriamanitra zany hoe aharitra hatramin'ny farany ve ianao, satria maro izy naminany amin'ny anarako, maro izy nanasitrana amin'ny anarako, fa moa ve aharitra hatramin'ny farany? Aharitra hatramin'ny farany ianao amin'ny fanompoanan'i Jesosy, tsy hivadika aminy. Io tahotra io zany dia tsy avy amin'Andriamanitra. Fahavalonao io tahotra io, fahavalon'ny finoanao. Fa ny finoanao io rehefa mahery ianao, mahery ny finoana ianao, mijoro tsara ianao. Amen. Halleluja. Tsy matahotra. Ny tahotra mila miala rehefa feno fanahy masina.
Ny tahotra mila miala rehefa feno fanahy masina. Izany hoe raha mbola ao ny tahotra dia tsy hatateraka ianao na ny asan'Andriamanitra. Noho ny fanahy masina ao anatinao dia tsy matahotra ianao. Fa raha mbola tsy ao ny fanahy masina dia mbola matahotahotra ianao. Mbola menamenatra ianao. Halleluja. Eo amin'ny fanahy masina moa resahantsika ao ny hoe rehefa fenoan'ny fanahy masina, ny herin'ny fanahy masina fahatongavana eo amin'ny fataterana perfection. Dia izay. Tsy tokony hatahotra ianao ninninna zany. Raha avy ianao mbola matahotra tsy laza an'izay koa izy amin'ny jaona voalohany hoe tsy azo lazaina hoe manana fitiavana n'olona hoy izy raha mbola misy tahotra. Fa zany fitiavana zany afoinao hatramin'ny ainao rehefa tianao io olona anankiray io. Tahaka an'i Jesosy nafoy ny ainy noho ny fitiavany atsika. Tahaka an'ireto mpianatra reto nafoy ny ainy noho ny voninahitran'i Jesosy. Voniny izy ho faty mba ho tafita ny filazantsara. Amen. Mba ho tafita ny filazantsara. Ho aniza zany ho atsika sady ho voninahitran'i Jesosy. Satria tsy tonga amintsika zao ny filazantsara raha tsy teo ny mpianatra nafoy hatramin'ny ainy. Amen. Izao izy Jesosy ny fitiavana dia mahafoy ny ainy ho an'ny sakaizana. Mahafoy ny ainy ho an'ilay olona tianao. Amen. Dia eto zao hitantsika fa nisakana ny olona mba tsy handehanan'ny Paoly. Tizako dia ten'Andriamanitra zao tsika azy hoe 2:40 Paoly zany tsy nitondra ny voninahitry ny tenany fa voninahitry n'Andriamanitra, voninahitry ny Jesosy. 2:40 ary noho tsy nanaiky izy dia nitsahatra izay ka nanao hoe aoka ny sitrapon'ny Tompo no atao. Eo ilay tiako hazavaina bebe kokoa. Nisakana reto olona reto fa tsy nety Paoly satria tsy izay ny sitrapon'i Jesosy. Tsy sitrapon'olona ny arahanao fa sitrapon'i Jesosy. Eo vonatsapa reto olona reto hoe aoka fa reto namany reto mpianatra reto fa aoka ny sitrapon'ny Tompo no tanteraka fa tsy ny sitrapon'olombelona. Amen. Mety hisy olona hisakasakana anao amin'ny lalana hitondran'i Jesosy ianao. Mety misy olona namanao hisakana tsy andehananao amin'io lalana hitondran'ny Tompo anao io. Ty peux pas écouter les gens. Tsy azonao atao mihitsy mihaino olona amin'ny fanarahana an'i Jesosy fa mihaino an'i Jesosy, mihaino ny fanahy masina. Amen. Na tery ary io lalana io, na danger mandrona anao, ninina mandrona anao, rehefa hoy izy Jesosy hoe mandehana, mandehana. Rehefa hoy fanahy masina, mandehana, mandehana. Tsy sitrapon'olombelona anao rahanao fa sitrapon'i Jesosy. Satria matoy ianao mpandalovina eo fantany fahazakanao io ary ihany koa io no lalana tsy maintsy alainao, tsy maintsy lalovanao io. Tsika tsy afaka miesape, tsy afaka hoe hiala amin'ny zavatra ohatra hoe olana manoloana anao, hialanao andosiranao, tsy azonao andosirana mihitsy. Dia dikan'izay ianao mbola ao ilay tahotra na hiafina azy izy ianao hitan'Andriamanitra foana. Amen. Misy ny olona manaraka sitrapon'olona. Tsy sitrapon'olona ny rahantsika fa sitrapon'i Jesosy. Izay hoe tsy zaho ny velona fa Kristy ny velona ato anatiko, tsy sitraponao fa sitrapon'i Jesosy zay velona ao anatinao satria tempolo ny fanahy masina ianao, tempolo ny Jesosy ianao. Dia dikan'izay Jesosy no mitondra anao fa tsy ianao no sady tsy olona. Satria misy ny feon'ny tenanao, feon'ny nofinao io miteny
misy le feo avy amin'ny olona dia misy feon'ny fanahy masina. Fa io fantatrao foana manapaka an'io tsapanao, izany feon'ny fanahy masina. Amen. Maro be ny kristianina na ny mpiara-manompo zany ohatra hoe mihaino feon'olona. Tsy feon'olona ny rahantsika. Tsy olona mihitsy. Noho izy Jesosy hoe tsaroko tsara ny tenen'ny tomponao hoe mijanona trano ianao aloha tsy makaiza tsy makaiza. Narary amiko izay zavatra izay satria fa zatra miaraka hoe mandeha mivavaka. Hoy izy ny tompo hoe eto ianao dia eto. Ninona le sitraponao zany dia hoe za andefa ahoana koa zany. Ahoana koa zany. Ohatra hoe au contraire ny olombelona ny an'Andriamanitra. Za tsy miteny hoe tsy azo atao mandeha mivavaka tsy izay. Mandeha am-piangonana. Fa izay ny tondran'ny tompo anahy. Dia izay ny hazavaiko. Izay ny sitrapony tamiko. Amen. Misy antony matoy izy nono izay. Dia izy malala izay tondrany akory rehefa avy eo. Amen. Alléluia. Dia ilay sitrapon'olona amin'izay fotoana izay mety maro ny teny ianao, mety maro ny hanohitra anao. Dia sitrapon'olona noho ny fitiavanao ny namanao na ilay olona zany arahanao sa Jesosy izay niteny aminao. Dia raha ianao mbola mitady sitraka amin'olona zany, raha ianao zany mbola mitady sitraka amin'olona dia lasa manaraka an'ilay olona ianao satria matahotra an'ilay olona. Na menatra an'ilay olona hoe za zany azo marobe ny raha zavatra ho tenen'olona amiko. Aleo ihany mandeha. Dia avelanao côté ary ilay feon'ny fanahy masina sy ilay sitrapon'ny tompo amin'ny fiainanao. Tsy izay mihitsy ilay manaraka an'i Jesosy. Satria hitantsika tsara eto ny sakana ny mpiara-manompo tsy olona hafa reto. Mpiara-manompo amin'ny Paoly zay toko nisakasakana zany mety ilay olona na miara-manompo aminao io na tsy miara-manompo aminao io. Mety ho sakana amin'ny lalana hitondran'ny tompo anao. Ratsy mitandrina ianao. Fa tsika tsy mihaino ny feon'olombelona fa feon'ny fanahy masina. Amen. Alléluia. Dia hoy izy le feon'ny nofonao amin'izay fotoana izay mety hitenenana le feon'ny nofoko manao zao mandehana. Mandehana ohatra zany le feon'ny nofonao anatinao. Tsy avy amin'ny fanahy masina raha vao mandrisika anao le zavatra ao anatinao le feo anatinao. Ataova. Ny fanahy masina ohatr' izany. Ny fanahy masina miasa malefaka zany rehefa miteny izy. Izy tsy manery zany. Tia Jesosy tsy manao forcé. Fa miteny iray mandeha izy dia anjaranao anaiky na tsia. Amen. Eo le feon'olona, eo le feon'ny fieritreretanao, feon'ny nofonao eo, dia ao le feon'ny fanahy masina. Hoy izy Paoly eto hoe, hoy izy zareo avy eo zareo ny nahatsapa ihany aoka nitsahatra izao sy njejo aoka sitrapony tompo no atao. Izay mihitsy sitrapon'Andriamanitra no atao sitrapon'i Jesosy. Amen. Za zany mitondra antsika amin'izay hoe ahoana moa ny fiainana miaraka amin'ny fanahy masina io. Mahafeno an'io fanahy masina io. Fankatoavanao, fanaovanao ny sitrapony. Tsy araka ny eritreretin'ny fieritreretanao maha olombelona anao io. Amen. Ny olombelona hoe ahoana koa ianao ty? Ianao andeha any Jerosalema ohatra izao Paoly teto. Aza makany fa ho faty ianao. Zay tonga dia izay iza ny tsy ho faty. Na andositra izy ianao iza ny tsy ho faty. Na manoloana ny antsana ianao rehefa ho izy Jesosy tsy ho faty ianao tsy ho faty.
Zay zany le tena ankoatsika hoe io dimension ny hery ny fanahy masina fafenoana tsisy tahotra intsony. Tsika tsy matahotra mamono ny tenantsika nofontsika ty nofontsika ty azo anaovana zay tiana anaovany Satana azy. Satana manao ampiorohoro ty nofontsika ty. Halleluja. Ny fahavalo resentsika farany dia le fahafatesana. Io ny atahoran'olona ho faty io. Amen. Fa rehefa miaraka aminao Jesosy ina mampatahotra anao. Izy le fanalahidin'ny fahafatesana. Izy le fanalahidin'ny fahafatesana. Oh. Tu peux pas échapper la mort. On peut pas échapper la mort. Tsy afaka tsika mandositra le fahafatesana. Tsy afaka mety. Tsy afaka andosiranao anio. Ao amin'ny Jesosy irery ihany. Halleluja. Amin'izay fotoana izay rehefa miala amin'ity tany tena dia miala am-piadanana. Fa tsy mijaly. Mijaly tiako tenety hoe tonga le devoly misitrisao makany amin'ilay fahaverezana. Fa makany an-danitra tsika mitsena tsika ny anjely. Amen. Ka eto zany ny sitrapon'Andriamanitra rehefa hoy izy hoe mandehana dia mandehana, ataovy dia ataovy, fa tsisy zava-mangakatseny atao. Rehefa izy hoe tsy ho faty ianao tsy ho faty. Rehefa izy ho velona ianao dia velona. Rehefa izy ho faty ianao ela amin'ny tany ity dia maty. Ny teny izy amin'ny Mosesy miomana ianao fa hoentiko any amin'ny razana ho faty Mosesy. Efa nampiomana Etiko izy nampiomana amin'ny Paoly fa hifatotra izy. Ho voninahitry ny Jesosy zany. Ka izay rehetra ataon'ny Tompo amin'ny fiainanao io, tanteraho ny sitrapony fa tsy ny sitraponao. Izay le hoe mamono an'io fanahy io, mahafaty an'io azafady, mahafaty an'io nofo io. Izay le hoe mahafaty le nofonao mila tsy arahinao tsony. Zay ny lazaiko tao le nofonao zao mandehana ihany. Dia manaraka an'inao dia mandeha raha nofo be anao amin'iny. Fa rehefa fanahy masina miteny anao zany, tsy conseil avy amin'ny olombelona tsony ny arahanao. Rehefa eny dia eny amin'ny Tompo, rehefa tsia dia tsia. Tsisy eny sady tsia, na tsia sady eny. Fa rehefa miala amin'izay izy dia avy amin'inona? Avy amin'ilay ratsy. Ka rehefa sitrapony Jesosy io dia izay ny sitrapony. Satria ianao tianao izy ho velonao anatinao dia tanterahanao ny sitrapony. Na fahasambaraka io, na fanenjehana io, na mosary io, na fialana asa io. Maro be zavatra misepasy amin'ny fiainanao noho inona? Io sitrapony Tompo io. Tsy voatery ianao hiasa ihany ny sitrapony Tompo, non. Misy fotoana sitrapony Tompo mihitsy ianao ajanony miasa anao, aninona hitady ny tavana. Misy biny matoizy manao an'io. Marin'Andriamanitra tsy mamela ny zanany nonoana. Hain'Andriamanitra mamana anao. Hain'Andriamanitra maniraka na ny goaika hamahana anao tahaka ny Elia. Halleluja. Maneke ny sitrapony Tompo. Maneke tarihin'ny fanahy masina. Io le fahafenoana io, manaiky ombonao ny nofonao, tsy mihain'olona tsony. Non, tu veux pas arriver raha ohatra ka mihain'olona ianao. Non. Tsy ho tonga amin'ny fahamasinana tanteraka anao raha ny olona no hain'olona na ray aman-dreninao aza. Rehefa tsy avy amin'ny Jesosy, rehefa Jesosy tena tsy izay ny sitrapoko, tsy izay ny sitrapony. Na iodina ankavianao, na iodina ankavanana. Na zanakao io, na ray tampo aminao io. Rehefa hoy Jesosy hoe non,
tsy any lala itondrako anao, tsy izay mihitsy no hirinandrako anao, de tsy azonao lavina. Zay le manao ny sitrapon'i Jesosy. Amen. Fa tsy hoe tongotra ray manaraka ny olona, tongotra ray manaraka an Jesosy, tsy a. Amen. Hoe mananatra antsika mandombo tonga hoe mangitaitatsika ho feno fanahy masina. Ce n'est pas blague. Alléluia. Tsy hoe tiako aloha mbo tiako aloha ty zavatra ty. Na toetra antsika io ary. Nahoana antsika na de hoe tevatevain'olona lazain'i Jesosy aza mamaly. Zay ny sitrapon'i Jesosy zay. Na misy mamelaka ny takolaka ao kavanana meo azy koa ny takolaka kaveo izy. Tsy niteny izy raha manao totohondro anao asio totohondro koa anao. Tsy niteny an'izay izy. Fanetretena tanteraka vao tonga amin'io ianao. Fanetretena tanteraka hoe tsisy fiainana intsony, tsisy vy intsony. Tiako fiainana tiako tenena hoe tsisy zavatra ataonao voalohany intsony amin'ity tany ity. Afa-tsy Jesosy irery ihany. Ny asany izay nirahany ianao. Alléluia. Tsisy intsony. Amen. Mety ho sarany ianao amin'ny zanakanao zany daholo sitrapon'ny Tompo. Mety tsy hanambady ianao zany mety ho sitrapon'ny Tompo amin'ny fiainanao. Misy ny Tompo tsy mahazo manambady ianao, tsisy azonao tao. Zay izy rako. Ohatra zanakao mbola amin'izao tontolo izao, tsy fantako arakaraky ny kan'ilay olona ny Tompo mitondra an'io. Ny fanahy masina arakaraky ny teny fa tsy mitovy ny fomba fiasan'ny fanahy masina amin'ny tsirairay. Io zay tsy azonao tao miray trano amin'ity zanakanao ty, fa mety mahalavo anao foana. Séparé-ny Jesosy. Jereo nahazo an'i Abrahama, efa zanaka efa nitady mbola natao sorona indray koa, Isaka. Zay ny sitrapony fa nijeren'i Jesosy ny fony Abrahama hoe tena tian'Andriamanitra marina ve izy. Tsy mora ny hitondra ny zanakao andeha hovonoina atao sorona zany. Tsy mora zany. Fa zay ny sitrapon'Andriamanitra. Io sitrapon'i Jesosy io. Tsy sitrapon'olombelona. Tsy sitrapon'ny nofinao. Fanahy masina toetsika fanahy masina mila ny sitrapony izy. Amen. I Abrahama ny sarana tamin'ny ankonany, andehany amin'ny tany Kanana. Tany Kanana mihitsy fatany à gauche à droite, tsy fatany. Tsy fatantsika ny ahoana ny fitondran'ny Tompo. Amen. Tsisy teny hoe za ty fa tena arrivé no. Na ny mpianatra tsy afaka ny teny hoe za ty fa tena fa tonga amin'ny fahataperana. Tsisy tonga amin'izany. Jesosy ihany fahataperan'ny zavatra rehetra. Fa tsika mila feno. Mila feno mba hazaka le zavatra izay lalovantsika. Amen. Aiza ary zany tany Kanana zany izy Abrahama, fa zay sitrapon'ny Tompo hoe miala miankonanao ianao. Tsy mora zany miala miankonanao, isaraka miankonanao zany. Fa nahazatra anao hatramin'izay. Hoy izy ny Tompo hoe miala eo ianao fa tsy sitrapoko. Tsy zay ny sitrapon'ny Tompo dia fa tsy zay ny sitrapony. Na hanao inona ataonao dia fa zay. Amin'Andriamanitra zany tsisy hoe amboamboarina. Fanahy masina tsy azonao amboamboarina. Tsy azo amboamboarina mihitsy. Rehefa ho izy izay dia izay. Dia anjaranao mandray fanapahan-kevitra. Nga afaka nanda Abrahama, zay ny sitrapon'Andriamanitra. Miala eto anao izy misy tany homany koa, le tany ianao tsy fantatra iza.
lasa eny an-dalana eny maro zavatra s'est passé tamin'ny Abraham. Io sitrapon'ny tompo zany tsy tenenina fa arahana. Io sitrapon'Andriamanitra io zany sitrapon'ny fanahy masina tsy tenenina fotsiny fa atao pratika. Diny fadimy amby folo. Ary rehefa afaka izany andro izany dia nifehy entana izahay ka niakatra nakany Jerosalema. Dia niaraka taminay koa ny mpianatra sasany avy tany Kaisaria izay nitondranay ho any amin'ny Menasona, olona avy any Kiprosy sady mpianatra mainty molaly izay nokasainay itoerana. Ary nono tonga tany Jerosalema izay dia nandray anay tamin'ny fifaliana ny rahalahy. Ary nono ampitso dia niara-niditra tany amin'ny Jakoba izay sy Paoly ary vory teo ny olona rehetra. Ary rehefa niarahaba azy Paoly dia nilaza tsirairay ny zavatra rehetra izay efa nampanaovin'Andriamanitra azy tany amin'ny jentilisa izy. 20. Ary efa nandray izany ireo dia nankalaza an'Andriamanitra ary hoy koa izy tamin'ny Paoly, hitanao rahalahy fa tsy omby alinalina ny jiosy izay efa mino ary fatrapitana ny lalàna izy rehetra sady efa novokisan'ny olona ny aminao. Fa ianao no mampianatra ny jiosy rehetra izay any amin'ny jentilisa afoy any Mosesy ka mandrara azy tsy hamora ny zaza na anaraka ny fanaon-drazana. Ahoana ary no izy tsy maintsy ho reny ny nahatongavanao. Tanteraka io tenin'Andriamanitra io. Izay rehetra lazain'Andriamanitra tanteraka. Révélation meny tompo tanteraka. Na tsy androany, na tsy rapitso, na tsy amam-bolana, na tsy aman-taonana, tanteraka. Halleluja. Io no fahitanao meny io tanteraka. Amen. Tanteraka io. Rehefa avy amin'Andriamanitra io, tanteraka amin'ny fiainanao. Fa ny avy any amin'ny monde des ténèbres, avy any amin'ny fahavalo zany Satana, any amin'ny tontolo ny aizina. Rehefa anao mitsangana mivavaka amin'ny tanànan'ny tompo dia afaka ravain'ny tompo. Fa rehefa programan'Andriamanitra tsisy afaka andravana io. Halleluja. Ny eo amin'ny Jerosalema rehetrarehetra zany dia efa nivokisany olona ny amin'ny momban'ny Paoly. Amen. Efa nilazaiko zay hoe rehefa anao feno fanahy masina aza mieritreritra mihitsy ho aklamen'olona zay ny lalànao fa ao anatinao Jesosy. Jesosy irery ihany manandratra antsika. Hisandratra ny anaran'ny tompo amin'ny alalantsika. Asandratry ny tompo raha manana fanetretena. Fa tsaro fa fahavalonao be dia be. Tsaro fa hitsangana Satana fa tsy hipetraka fotsiny amin'izao. Amen. Ary ny olona misy ositra manafika foana le fahavalo. Manafika Satana kanefa kosa zao tsarova rehefa programan'ny tompo amin'ny fiainanao. Misy programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao tsy voasakan'izan'izy io manao ny azony ataony fahavalo. Mety ho lavo ianao eny an-dalana fa c'est pour rien tout ça. Alléluia. Raha mihazo nan Jesosy hatramin'ny farany ho tonga ianao. Fa raha ianao mihitsy koa ny hoe aty fa zany ho tonga ihany amin'ilay sitrapon'ny tompo dia matoritory ianao, dia manao lavie ianao, dia mankany amin'ny restaurant, dia misotro toaka ianao, tsy ho tonga mihitsy zany. Tsy izay no tiako ambara. Fa ilay ianao mivavaka mitady mifanatrehan'ny tompo, ianao isan'andro mitady an'i Jesosy ka na dia ininona ataon'ny Satana eny an-dalana eny, tonga foana ianao amin'ilay sitrapon'ny tompo sy ilay programan'ny tompo amin'ny fiainanao. Amen. Feno fanahy masina ianao dia io ianao hoe ny olona rehetra ho tianao tsia. Au contraire, maro ny alina anao, maro no hanenjika anao. Amen. Izay no teny lazain'izy ireo hoe ianao izy
nakany amin'ny jentilisa nandrara ny fampianarany lalàna Mozesy. Ny mpianatra tsy nandany lalàna, tsy nandravany lalàna. Jesosy tsy nandravany lalàna. Tsy izay mihitsy. Fa nampianatra ny fahamarinana. Alalan'olona ny marina hiditra amin'ny fiainany mandrakizay. Izay nahatonga any Paoly nakany amin'ny jentilisa nampalala ny fahamarinana. Hitantsika ny jiosy sasany izay nino, izay ny tena hoe fatrapitana ny lalàna. Io le mandeha ranofo, mahalala ny tenin'Andriamanitra io fa tsy tariany fanahy masina. Mila fantatsika zany hoe ina moa ny fitarian'ny fanahy masina, ina ny fitarian'ny nofo. Fa raha zanak'Andriamanitra zany fantatrinao, Galatiana 5:5, ny asan'ny nofo sy ny asan'ny fanahy tsy afaka miaraka mihitsy io. Zay le hoe mila maty ny nofo, zay le hoe mila maty ny sitraponao. Zay ngamba ny azotsika azy bebe koa. Le sitraponao tsy mila hita tsony fa ny sitrapon'i Jesosy. Ohatra zao ny tompo milazanao mifadiana ianao 3 jours, ianao miteny hoe sitraponao 1 jour ihany. Tsy mety. Oui, Jesosy rehefa 3 jours, 3 jours. Misy antony mato izy miteny any. De le nofonao nefa le sitraponao miteny hoe non 1 jour. Azotsika zany le hoe fanahy masina mitarika. Tsy ny sitraponao tsony ny ataonao. Ohatra zao ny olona jero tsara Daniela tany eo amin'ny mpanjaka. Jero tsara nefa nanam-pahendrena ny tenena Daniela hoe manana fahendrena. Zay nahatonga azy hoe teo akaiky ny mpanjaka satria nanam-fahendrena izy, de andevy manko ny jiosy tamin'izay tany amin'ny Babilôna. Andevy ny mpanjaka ny Babilôna, lasa andevy satria nivadika amin'Andriamanitra. Fa Daniela Mesaka sy Sadraka Abednego tao amin'ny lapan'ny mpanjaka voafija ny tendreny izy ireo satria hita hoe nanatsaina nanam-pahendrena. Fa ny fahendrena avy amin'Andriamanitra tsy fahendrena avy amin'ny olombelona. Alléluia. Ce n'est pas, on est reconnu, tsy sitrapony le zavatra ambarako antsika zany programme-ny lanitra tsy programme-ntsika ety ambony tany. Calendrier-ny lanitra tsy calendrier-ntsika ety ambony tany. Alléluia. De zay mahatonga ny tompo hoe ny sitrapony no arahana mba hanaraka le calendrier-ny ao an-danitra ao ianao. Satria ianao mponiny lanitra, raha voasoratra amin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao. Amen. Alléluia. Programme-anao tsy programme ao an-danitra ao. Zay mahatonga antsika manaraka ny sitrapon'i Jesosy. Zay mahatonga antsika hoe ny sitrapon'ny fanahy masina no arahantsika amin'izay fotoana izay tsika mi-concorde amin'ny zavatry ny lanitra. Tsy fijerin'olombelona ny fijerin'Andriamanitra. Amen. Tsy fijerin'olombelona ny fijerin'Andriamanitra. Ny fotoanan'olombelona tsy fotoanan'Andriamanitra. Fotoanantsika olombelona maimaika. Fotoanan'Andriamanitra tsy fantatsika. Indray andro amin'ny tompo izy, indray andro. Amintsika ohatra, mety arivo taona amin'ny tompo. Zay le hoe le calendrier an-danitra tsy calendrier-ntsika aty ambony tany. Ny analaizako azy efa nazavaiko teo. Programme-ny ao tsy programme-ntsika. Ny programme-anao zao ohatra resiko ohatra hoe zao tonga ingénieur. Programme-n'Andriamanitra tsy zay fa ianao pasteur. Izay mahatonga antsika mila antsika mihaino ny fanahy masina fa tsy mihain'olona. Au contraire ny antsika olombelona n'Andriamanitra fa raha jainao tsy tonga amin'ilay tanjon'ny tompo fa mangatà foana ny sitrapon'ny fanahy masina.
zao maka ohatra mamako zao ny zavatra niriny hatramin'izay dia ny tonga dokotera satria izy olona intelligent be tany am-pianarana, tena olona tena nahay, tena hoe reharehan'ny fianakaviana. Premier élève foana. Dia efa tamin'ny université izy amin'izay hiditra hanao dokotera médecine. Hoy izy ny tompo tamin'ny nantsoiko anao ny asako fa tsy hanao dokotera. Izay zany le sitrapon'ny tompo, le sitrapon'Andriamanitra io na hatramin'ny madinidinika indrindra ary miteny Jesosy, manomboka amin'ny kely indrindra ijereny Jesosy atsika hoe manaraka ny sitrapony ve anao. Afeno anao tonga anao feno an'le fanahy masina, fa manomboka makatoa amin'ny kely anao ka hatramin'ny lehibe dia amin'izay fotoana izay anao ho feno ary ho fenoin Jesosy ary hitany ianao fa manaraka izay rehetra teneniny. Izay nakaiky ohatra teo le izaho hoe ianao mijanona trano izy mivavaka. Dia raha ny sitrapoko zao dia tena nalahelo aho, za tsy hoe rava nalahelo aho sady nanontany tena hoe ahoana koa zany. Satria izay ny sitrapon'Andriamanitra tsy sitrapony, za tsy miteny aza makany am-piangonana. Fa mety izay ny sitrapony tamiko. Alléluia. Satria samy mana situation tsika tsirairay avy samy mana fitoanany fanahy masina. Nitomany aho ahoana koa zany Jesosy ahoana. Fa maro zavatra be dia be na pahalalany tokoa anampahafantarina. Izay ny sitrapon'ny feo, ny feonao zany miteny hoe mandehana, inaza mihaino zany dehana. Dia raha anao mihaino ny nofinao iny dia mandeha anao dia le programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao amin'izay raty. Alléluia. Important ny hainoantsika ny feon'ny fanahy masina. Raha te ho feno ianao fa tsy olombelona. Ny namanao mety hiteny ianao amin'izay fotoana izay. Tsy namanao mihitsy henoinao. Izay nahatonga ny Paoly niteny hoe fantany Paoly ny zavatra nylalovany. Izay nahatonga azy niteny hoe raha mbola mila sitraka amin'olona ka io izy dia tena tsy mpanompon'i Jesosy. Tena marina zany. Tena nylalovany le zavatra mahatonga azy niteny. Zavatra teneninao io lalovanao, zavatra teneniny koa zavatra lalovako ary tena tsapako. Tena hoe marina tokoa fanarahana an'i Jesosy tika tena tsy manao sitrapon'olona. Fanarahana an'i Jesosy tika tsy mitady sitraka amin'olona. Fa raha mbola namanao hitadiavanao sitraka, ho izy ny namanao hoe aza makany ianao, izay ny natao ndreto mpiara-manompo amin'ny Paoly. Aza makany Jerusalema ianao, aza manao izao ianao, anao mandeha any ho faty ianao, izany tsy ho faty. Fa na ho faty ianao rehefa izay ny programme Jesosy ho faty ianao andehana dia mandehana. Amen. Tsy azonao ndosirana na handositra izy na izy ianao. Tsy azonao ndosirana ny fahafatesana rehefa tonga ny andronao. Amen. Tsika tsisy afaka handositra ny programan'Andriamanitra izay rehetra ataony, ny zavatra jugement hiatra amin'izao tany izao, ny fahatezeran'Andriamanitra hiatra amin'izao, tsisy afaka mahasakana rehefa izy hoe ho tonga dia tonga. Amen. Fa inona ny ataonao isan'andro mibebaka? Izay le hoe aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny sitraponao Jesosy. Que ta volonté soit faite. Izay mahatonga ny hoe raina izy any an-danitra ao masinina ianaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, tsy tononona fotsiny io fa arahina. Atao anie ny sitraponao ety an-tany ka hatrany an-danitra. Ety an-tany ka hatrany an-danitra. Ety an-tany tsika manao sitrapon'i Jesosy hoe. Alléluia. Ety an-tany ka hatrany an-danitra ny sitraponao.
Mbola nyteny koa izy Matteo 7 tsy izay rehetra manao mitobokotoboko ny hiditra amin'ny fanjakana lanitra. Be dia be ny mivavaka, be dia be ny makany am-piangonana, be dia be mitondra baiboly, be dia be mitoro filazantsara. Maro be malala an'ity tenin'Andriamanitra ity, fa moa ve manao ny sitrapon'i Jesosy? Tsy izay rehetra manao mitobokotoboko izay hiditra amin'ny fanjakana lanitra, fa izay manao ny sitrapony raiko. Raha vao tsika manao ny sitrapon'i Jesosy, izay no tafiditra antsika ny lanitra. Manao ny sitrapon'ny fanahy masina, izay ny idirantsika ny lanitra. Satria ny tena zavako teo, kalandrian'ny lanitra tsy kalandrian'ny tany. Non, Andriamanitra tsy anaiky ohatra ny kalandrian'ny tany zao manaraka leo ny ahoana ilazako azy, lehiben'izao monde zao ny Lucifer. Marina Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, fa rehefa naloto ny tany, izy amin'izay ny contrôle ny monde. Dia ilay programme hitantsika ireo mpitondra ireo, kamaroan'ireo mandohalika franc-maçon, Illuminati. Dia ny programme rehetra eto, tsy ho programme an'Andriamanitra mihitsy, tsy Andriamanitra mihitsy ny anaraka ny programme ny olombelona. Fa au contraire ny olombelona ny manaraka ny programme sy ny sitrapony. Fa izay tsy takatry ny olona raha tsy ianao tarihin'ny fanahy masina. Fomba ahoana Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany no anaraka ny programme antsika? Fa ny anazy aloha no arahana, mihaino azy, dia avy eo ianao manatanteraka amin'izay. Fa raha mbola ny sitraponao ny ataonao, ty mbola tiatiako, ty mbola non ny an'i Jesosy ty aloha mbola tsy mety amiko aloha ty. Ity hoe tsy manao ohatra resaka ohatra tsy manao pataloha ty mbola tsy mety amiko ty aloha. Mbola tsy sitrapon'i Jesosy ny ataonao amin'izay. Tsy azonao amboamboarina mihitsy. Amin'i Jesosy rehefa eny dia eny, dia tia dia tia. Dia rehefa nivokisan'olona zany, nivokisan'olona ny fanaratsiana, halleluja, aza mihaino fanaratsian'olona, aza mihaino resak'olona. Raha ianao mbola hainao hitady an'i Jesosy zany, hainao feno fanahy masina zany, mbola hihaino fanaratsian'olona. Ianona nanao an'izao e, ianona zany ohatra zao, tsy maintsy ho hainao zany. Fa fambaraka ary nahazo an'i Jesosy, fanaratsiana ary nahazo an'i Jesosy, vao maika izasy ianao. Olona feno fanahy masina zany tsy tahitra an'izany intsony. Vao maika fifaliana ho anao zany. Sambatra io izay enjena noho ny fahamarinana, fa ny toazy ny fanjakany lanitra, sambatra ianao izay enjena noho ny fahamarinana. Noho ny fahamarinana, fandehananao ny fahamarinana. Marina na ratsy an'i Paoly amin'izay tamin'ireo jiosy ireo, hoe mampianatra fampianarana tsy izy e. Daty resaka e, sy ny sisa sy ny sisa. Koa tsy ho anisan'ireny tsika. Olona feo anatin'ny fanahy masina zany, tontolon'ny fanahy zany, tsy miasa lohany zany intsony. Tsy miasa saina amin'izany intsony, ady hevitra be sy ny sisa na amin'ny fianakaviana io, na amin'ny namana io. Aiza ilay hoe fahalemem-panahy, famoram-panahy, evokatry ny fanahy, discussion be. Sara vao zavatra discussion tena reraka ny za tsy miditra amin'ireny. Aleoko manaiky tsotra dia efa vita, dia alamina dia vita. Fa misy olona problématique. Miova be ny zavatra kely fotsiny ohatrany dia efa mampimenimena anazy, kofafa mifindra toerana mampimenimena azy, kiraro mifindra toerana mampimenimena azy. Izay ny kapohan'Andriamanitra ny zanak'Israely, matezitra an'Andriamanitra.
tany anefitra satria menimenina lava, tsy mahay makasitraka, fosafosana nanabaviny izy aty, anabaviny Mosesy, lasa boka niresaka ny Mosesy. Nga izy ihany no ampiasain'Andriamanitra, izay koa ampiasain'ilay fanandratan-tena io. Alleluia. Izay koa ampiasain'Andriamanitra. Ampiasain'Andriamanitra ny olona rehetra fa samy amin'ny toerany. Amen. Ny an'ny sasany fialona, ny an'ny sasany fiatsaram-belaty. Raha misy ny namanao, raha vavinao, asandratr'Andriamanitra, misaoran'i Jesosy. Izany fisondratana ara-panahy daholo izany. Misy raha vavinao ampiasain'ny Tompo, dia mivavaho azy eto am-bavaka izy, misaoran'ny Tompo anao, jereny Jesosy daholo eo, jereny ny fonao. Izay nazon'ny Jiosety nanenjika ny Paoly noho ny fo ratsy. Izany rehetra lazaiko izany zany fampianarana ny amin'ny fanahy masina, afen'ny fanahy masina. Tsy afaka hitoetra ao anatin'ny fo miatsara velatsihy ny fanahy masina. Tsy afaka hitoetra ao anatin'ny fo feno avinavina. Tsy afaka mitoetra ao misy fo makahala. Amen. Ny fanahy masina tsoitsika eo ne. Ianao menimenina lava dia ahoana zany ampiditra ny fanahy masina amin'izany? Vonoy aloha ny asan'ny nofo rehetra. Vonoina aloha ireny asan'ny nofo rehetra ireny dia miditra ny fanahy masina. Amen. Ka ao koa tsika tsy ho anisan'izay. Dia rehefa noharatsiana zany Paoly eto hoe tsy izy ny fampianaran-diso nentiny 2:7. Ary noho izany dia ataovy izao lazainay aminao zao. Misy evaday ety izay nivoady, raiso ireo ka mahadiova ny tenanao miaraka aminy, ary mandoava ny vola ho lany mba anaratany ny lohany, ka dia ho fantatry ny olona rehetra fa tsy nitsinona izay rehetra izay zavatra namokisana azy ny aminao. Eto zany misy zavatra atao tsy haiko amin'ny Jiosy angamba rehetra hoe mila manaratra ny lohany sy manadio ny tenany, hoe mba ho hita hoe zany tsy marina ilay zavatra lazain'olona. Mety hoe lalàna mipetraka amin'izay zany amin'izareo izay zavatra izay. Fa ny amin'ny jentilisa izay efa mino dia efa nampitondra epistily izay nandidy azy, hifady ny hena, aterina amin'ny sampy sy ny rà sy ny zavatra kendaina ary ny fijangajangana. Dia rehetra ny eritreritra hoe mba hoe tsy ahoana lazaiko azy eo amin'izay zany hoe ataovy io zavatra io izy zareo, amin'izay ianao mba ho afaka amin'ny resakin'olona. Fa io rehefa programan'ny Tompo izay lazaiko hoe tsisy mahasakana. Amen. Rehefa programan'ny Tompo hoe ho samborina Paoly dia voasambotra. Alleluia. Dia noraisin'ny Paoly ireo lehilahy ireo, ary noho ny ampitso dia nanadio ny tenany niaraka taminy izy ka niditra teo kianjan'ny tempoly. Nanambara ny fahatanterahany andro fahadiovana mandra-panatitra ny fanatitra ho an'ny isan-draha. Ny isamborana an'i Paoly sy ny teny nalahany tamin'izany. Ary rehefa ho tapitra ny amin'ny fitoana dia nahita an'i Paoly teo kianjan'ny tempoly ny Jiosy avy tany Azia, ka nampikotaba ny vahoaka rehetra izy sady nisambotra an'i Paoly. Tonga amin'izay fanamborana an'i Paoly, ka dia niantso hoe aviry lehilahy Israely fa io no lehilahy mampianatra ny olona rehetra ombeny manohitra ny olona Israely sy ny lalàna sy ity fitoerana ity, sady nampiditra ny jentilisa teo kianjan'ny tempoly izy, ka nandoto ity fitoerana masina ity.
Amen. Voafatotra voasambotra Paoly. Amena. Zay nolazain'ny tompo dia tanteraka. Dia inona nolazainy eto hoe izy nampianatra ny olona ambenimbeny manohitra ny olona Israely nefa tsy nanohitra lalàna mihitsy ny mpianatra. Tsy nanohitra mihitsy ny mpianatra fa nanambara Jereo tsara mandihy 5:20 fa ny amin'ny jentilisa efa mino dia efa nampitondra epistily izay nandidy azy hifady ny hena terina amin'ny sampy sy ny rà sy ny zavatra kendaina ary ny fijangajangana. Izany hoe i Paoly ny rana tany amin'ny jentilisa. Mazavaiko amintsika manko zavatra rehefa dia nampalalana ny jentilisa. Iza moa jentilisa io? Isika zao, isika rehetrarehetra eo. Tonga antsika hatramin'izao zany ty filazantsara ty. Fa tamin'izay ny manodidina ny jentilisa satria Andriamanitra raha mamaky tsika ny testamenta taloha dia ny jiosy ihany. Ary avy eo amin'ny jiosy no nipoiran'i Jesosy. Avy amin'ny taranaka jiosy. Ny jiosy, ny Israely ihany no narovan'Andriamanitra ny firenena Israely. Avy tamin'ny Abrahama zay ma hoe Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba. Tao amin'Israely. Ny firenena rehetra Amorita, Amelekita, izay nanodidina an'izy ireo, ny Kananita, resy ny Israely. Nasain'Andriamanitra lavon'ny Israely, lavo daholo. Satria Andriamanitra tamin'izay dia mbola Andriamanitra ny Israely. Ny firenena hafa rehetra dia nanompo sampy sy nalalan'Andriamanitra. Amen. Alléluia. Rehefa tonga amin'izay Jesosy dia izy solon'ilay zanak'ondry ny vonoina satria tamin'izay ny zanak'Israely sain'Andriamanitra mamono ondry atao fanatitra na omby. Alléluia. Dia rehefa tonga zany Jesosy dia izy ilay tonga zanak'ondry. Rehefa tonga zanak'ondry Jesosy no vonoina, izay zavatra izay tsy takatry ny fariseo sy ny mpanorandalàna sy ny jiosy teo izay nanaraka ny lalàn'i Mosesy. Le lalàn'i Mosesy tsy foana, fa le zanak'ondry vonoina tsy intsony natao fanatitra fa Jesosy. Zareo nefa mbola mitana le fanatitra, le biby atao fanatitra. Tsika le izy. Le biby mbola atao fanatitra amin'ny tempoly vonoina. Raha mandinika an'ity ten'Andriamanitra ity zany maly tena gagabe, ay ve zay le hena aterina amin'ny sampy. Satria tamin'izany ny zanak'Israely mbola zatra le didin'ny lalàna Mosesy hoe vonoina ny zanak'ondry omby ho an'Andriamanitra. Kanefa Jesosy efa tonga amin'io, efa nombona teo amin'ny hazojaliana dia tapitra teo lay zanak'ondry le biby atao fanatitra. Dia izay zavatra izay Paoly nandeha nitory tany amin'ny jentilisa tsy nahalala nafantatra hoe Jesosy ilay zanak'ondry atao fanatitra. Eny ny jiosy io dia io no nanenjehana ny Paoly. Halleluja. Le fahamarinana tsy zakan'olona. Tsy zakan'olona ny fahamarinana. Zay mahatonga ny olona mandainga. Zay mahatonga ny olona mandainga satria matahotra ilazan'ny marina. Satria hoenjena. Hoenjena ianao raha vao miteny marina zany. Na tianao na tsy tianao. Zay ny hanenjena ny kristianina. Satria hitsangana eny ny kristianina. Hitsangana ny réveil. Ampifoan'ny olona. Halleluja.
saijoro itenin'ny fahamarinana. Ny rana ny mpianatra mpalala an'izany tsy mora ange zany, satria ny jiosy efa zatra le hoe fanatitra biby noentina ary reto fariseo tsy nanampoe Jesosy ary teo Jesosy milaza ny tenany, izy ianao ilaza ny tenanao Andriamanitra ozy izy. Zay nanomboana izy ireo amin'ny azy nefa tsy maza programa na ianao ary mandinga zany marina mihitsy le izy hoe raha maha-olombelona zany dininao le izy normal ihany fariseo sy mpanao-dalàna hoe hieritreritra hoe ahoana koa zany hoe ity Jesosy indray no lasa fanatitra zanak'ondry. Satria raha vao tsy fanahy masina mitarika anao, raha vao tsy fanahy masina mampalala anao, tsy alala mihitsy anao. Zay mahatonga na évangélisation ataontsika io andeha hitoro filazantsara io tsy mandehandeha fotsiny amin'izao fa tsy maintsy mila fitarian'ny fanahy masina. Tsy maintsy fanahy masina mitarika anao, mandeha ary anao dia zay. Fa raha tsy ianao mandeha jambana. Amen. Tsy hany ny rano Jesosy ianao, ny rano Jesosy ianao mandeha navaratra, ianao mandeha ny atsimo. Alléluia. Tsy ataotao fotsiny zany le andeha hitoro filazantsara. Ity zava tena mafana andeha hitoro filazantsara. Tody sorcier ianao mpamosavy. Alléluia. Mila mitandrina zany. Mila mitandrina. Mila foana mandeha fitarian'ny fanahy masina antsika. Tsy manina averimberiko foana zay. Mizaha foana manontany an'i Jesosy. Mizaha foana miteny amin'i Jesosy. Inona ny sitraponao? Inona ny sitraponao? Aiza ny tianao alehako? Inona ny tianao ataoko? Aza tonga dia mandeha alohan'i Jesosy. Fa rehefa ianao manontany zatra mifandray amin'ny fanahy masina foana, dia fantatrinao ny sitrapony. Dia milamina ianao, misy fiadanana foana amin'izay rehetra ataonao. Misy fiadanana. Dia io zany nanamborana ny Paoly, dia hoy izy hoe napiditra ny jentilisa teo kianjan'ny tempoly izy ka nandoto ny fitoerana masina, satria netretra ny zanak'Israely fa ny Israely ihany no azo ny famonjena. Ny jentilisa noentina teo amin'ny tempoly zany, satria tamin'izany Andriamanitra dia tadidika tsara ny lalàna fa izy ireo tsy afaka mikasokasoka amin'ny firenena hafa. Tena hoe resaka ranofo zany izy eto tamin'izay. Hoe ny jentilisa tsy azo entina ao amin'ny tempoly. Kanefa rehefa jentilisa rehefa tonga amin'izay Jesosy zany, ny famonjena ho an'izao tontolo izao, dia nanomboka nisokatra amin'izay fiangonana hatramin'izao andro iainantsika izao. Dia nivavaka daholo ny olona. Izay zavatra izay zany, eto ny jiosy zany, nanenjika ny Paoly satria zavatra mbola tsy faheno, tsy fahita. Amen. Dia izy hoe fampianarana diso, fampianarana sandoka, andao sambona fa mampitabataba ny Israely, mivadika amin'ny lalàn'i Israely. Efa niova zay nazavaiko teo. Ny calendrier-ny lanitra io tsy calendrier zay lazaiko antsika. Io fitondran'Andriamanitra io tsy fatatsika mihitsy. Zay no mahatonga antsika mila manontany fanahy masina foana. Androany programan'ny Tompo Rapity tsy fatatsika koa. Misy antony mahatonga tanteraka ilay zavatra. Ny calendrier ny jiosy zany mbola mitana le hoe zahay jiosy ihany, zahay Israely ihany, Andriamanitra nay, Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba, ny rainay Mosesy. Mbola iny ihany. Ny calendrier ny lanitra efa niova. Efa Jesosy nalefa ho tonga zanak'ondry. Amen. Inao fazontsika le izy. Révélation ny fanahy masina zany zavatra zay, satria zavatra za presque za tsy manomana zany fa mangataka amin'ny Tompo foana le fitariana.
tonga Jesosy efa voalaza zany na tany amin'ny testamenta taloha hoe Jesosy le hovonoina ho faty, efa voalaza. Fa le fotoana nahatongavan'i Jesosy zany, raha vao tsy fanahy masina mirevele tsy fantatry n'izy ireo, jamba reo jiosy ireo nateo ary, jamba reo fariseam-panodalana nateo ary. Amen. Fa ny olona zay nanana fanahy masina, zay na tonga ny Jaona mpanao batisa, tonga de voakasiky ny fanahy izy hoe Jesosy io lay avy aoriako izy, zay tsy mendrika naka ny kapany mihitsy ary aho izy. Satria le fanahy masina fanahin'Andriamanitra nampalala ny Jaona. Raha vao tsy fanahy masina mampalala anao, tsy alala mihitsy anao. Amen. Zay mahatonga ankehitriny le calendrier ny lanitra koa efa miova amizao. Raha tsika teo taloha mbola andro ny fahasoavana, marina fa mbola andro ny fahasoavana zao manao zay tianao tao. Fa amizao ny tompo efa manova ny calendrier koa ny tompo amizao. Ka ianao raha mbola mitana foana ny calendrier hatramin'izay hoe Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra mpamandrafo. Taloha tsika isaky ny alahady ihany vao manokatra baiboly mivavaka. Calendrier ny lanitra amizao efa miova, mila isan'andro ianao mitady an' Jesosy. Amen. Ce n'est plus comme était avant. Dieu a changé le monde. Il a bouleversé tout. Efa miova na zavatra hitantsika hitantsika vidim-piaina midangana. Io ve asan'olombelona ve raha mijery ndray mpimaso? Aiza ny fiainana tsy sarotra amin'izao fotoana izao? Sarotra ihany le fiainana teo. Ny vidim-piaina niakatra fa jereo amin'izao miova ny zavatra rehetra. Depuis corona ny avy iny de tonga iny de niova ny zavatra rehetra. Dikan'izay calendrier miova, de mila miova koa ny fiainana ara-pananao manaraka an'izay. Satria tsika zao fa miditra amin'ny tany iavian'i Jesosy. Ohatra zao ohatra resaka hoe ho avy ny fanenjana kristiana. Zany zavatra zany tsy mora tenenina, fa efa anatin'izany tsika nefa mila miomana anao fa ahatongavanao amizay hiatrehanao amizay, mila miomana ianao. Mila miomana dian'izao ny ara-panahy hoe za zany tonga zany amin'izany fotoana zany hoe mety ihany anaty ala nisy ianao. Amen. Kristiana Virgina endra teneniko eto. Zay iomana ho any an-danitra. Dikan'izay miazakazaka koa ianao manaraka an'le fiovan'le fiainana, miazakazaka anao tsy hoe miazakazaka hitady vola ianao satria miamafy ny fiainana. Vao may ianao mampitombo ny asanao, tsia. Vao may ianao mitady an' Jesosy, au contraire. Au contraire ny zavatra ny tany, zavatra ny lanitra. Amen. Fa efa hitany raha teo fa niaraka tamin'ny tao an-tanàna Trofimo Efesiana ka nataony fanampidirin'ny Paoly teo ankianjan'ny tempoly izy. Izay le hoe le gentilisa neritreretra zareo hoe nentin'ny Paoly teo le gentilisa tao amin'ny kianjan'ny tempoly. Nefa rehefa ny tompo mikasika ny fanahy masina mikasika io olo io na hipangalatra n'izy io mpamonola, rehefa ny tompo mikasika mibebaka io manolo tenao Jesosy, iza ny masakana. Andiva telopolo de ny fanaritaka be ihany ny tao an-tanàna rehetra ka niazakazaka ny vory ny olona. Ary Paoly de nosamboriny ka nosariany hiala eo ankianjan'ny tempoly. Ary niaraka tamin'izay dia narindrina ny vavahady. Ary raha nitady hamono azy ny olona dia nisy teny nakarina tany amin'ny buffet arivo tamin'ny antokony miaramila ny laza fa mikotaba avokoa Jerosalema rehetra. Ary niaraka tamin'izay dia naka miaramila sy kapiteny izy ka niazakazaka nidina nakeo aminy. Ary raha nahita ny buffet arivo sy ny miaramila ny olona dia nitsahatra tsy nikapoka any Paoly.
Ary ny mpifehy arivo nanakaiky dia nisambotra azy ka nandidy hamatotra azy tamin'ny gadra roa. Dia nanontany hoe iza moa izy ary inona moa no nataony. Ary ny sasany tamin'ny olona maro niantso mafy nilaza zavatra iray, ary ny sasany kosa zavatra hafa. Ary efa tsy azo ny fantarina izay marina noho ny fikotranana dia nasainy nentina ho any anaty rova Paoly. Ary efa tonga teo amin'ny ambaratonga izy dia nobetainy miaramila noho ny fifanosehany olona. Fa ny olona maro nanaraka ka niantso hoe vonoy ile eo. Ary efa nentiny tany anaty rova Paoly dia hoy izy tamin'ny mpifehy arivo, mahazo miteny aminao va? Dia hoy izy, mahay teny Grika va ianao? Moa tsy ianao va ilay Ezipsiana izay nampikomy ny olona fahiny ka nitarika ny 4,000 lahy mpitondra lefim-poy nakany anefitra? Fa hoy Paoly, izaho Jiosy, avy any Tarsosy any Kilikia, tompon-tany amin'izay tanàna tsy kely laza. Koatra rantitra ianao, aoko mba hiteny amin'ny olona. Ary Paoly rehefa navelany dia nitsangana teo amin'ny ambaratonga ka nanofa tanana tamin'ny olona. Ary efa nangena tsara ny olona dia niteny mafy tamin'ny teny Hebreo izy ka nanao hoe, toizako amin'ny 2:20, Asan'ny Apôstôly 22. Ry rahalahy sy anareo ray, enoy ny teny alahatro aminareo ankehitriny analatsy ny tenako. Ary noho nireny olona fa teny Hebreo no teneniny taminy dia maika nangina izy ary hoy Paoly, izaho lehilahy Jiosy teraka tany Tarsiosy any Kilikia, fa teto amin'ity tanàna ity no nahabe ahy. Teo anilan'ny tongotry Gamaliela dia nampianarina tsara ny lalàna avy tamin'ny razanao ary nazoto indrindra ho an'Andriamanitra tahaka anareo rehetra ankehitriny. Paoly nitana tsara ny lalàna, nahay ny lalàna, nahay Baiboly Paoly, nahafantatra tsara ny lalàna i Mosesy. Amen. Izay nahatonga azy nanenjika ny mpianatra, satria everiny zareo zany manohitra ny lalàna i Mosesy ny fampianaran'ny mpianatra. Dia fantatsika fa Paoly ny voalohany nandeha nanenjika ny kristianina. Amen. Dia fahaefatra, nanenjika izay nanaiky izany fampianarana izany aho hatramin'ny mahafaty azy aza, dia namatotra azy na lahy na vavy. Mitantara zany Paoly eto ny zavatra nataony ary nahatonga azy nanaraka an'ilay fampianarana. Amen. Ka nanolotra azy atao an-tranomaizina ary ny mpisorona be sy ny olona rehetra no vavolombeloko, sady izy no nandraisako taratasy ho amin'ny rahalahy, dia nakany Damaskosy aho mba ho entiko ampatorana akany Jerosalema koa izay hita teo mba hampijaliana. Mitantara ny tenany zany Paoly eto. Dia fahaenina, ary raha nandeha aho ka mby teo akaikin'ny Damaskosy, eo imason'olona rehetra zany Paoly rehefa nosamborina dia nokapohiny izy, avy nokapohiny izy teto, dia nangataka fitenenana, dia navelan'ilay gouvernement, ny gouvernora zany iteny navelan'ny lehibe ny miaramila izy iteny. Dia nanofako fatanana izy iteny amin'ny olona, dia nihaino ny olona. Ny olona zany tsy nalalan'ny Paoly fa hoana izy izay nanenjika ny mpianatra no lasa indray nanaraka an'ilay fampianarana. Dia izay zavatra izay tsy fantatry ny olona ny niovan'ny Paoly, tsy fantatry ny olona. Ny niovanao tsy fantatry ny olona. Ohatra zao fiainako zao tao zao nijangajanga, izy ny olona izy izay nijangajanga teo, izy izay nanao zao satria tsy fantatry ny olona ilay fanovana Andriamanitra amin'ny fiainanao, tsy fantatry ny olona Jesosy ilay nihaona taminao.
Heverin'olona mbola le fiainanao teo ihany ny fiainanao. Heverin'olona mbola nitoetranao teo ihany nitoetranao. Zay mahatonga rehefa nandray an'i Jesosy ianao olom-baovao amin'izay. Rehefa nandray an'i Jesosy ianao miova fiovana. Rehefa nandray an'i Jesosy. Tsy possible toetranao teo mbola ho hitan'olona mitoetranao rehefa nandray an'i Jesosy. Mila miova. Rehefa feno fanahy masina ianao, rehefa ao anatinao fanahy masina manova. Fanahy masina mandoro tsy izy rehetra toetra ratsinao io. Amen. Dia niteny amin'izay zany Paoly teto ampabe maso, ary raha nandeha aho ka mibity ao akaikin'ny Damaskosy tamin'ilay atoandro be iny, dia nisy mazava lehibe nanelatrelatra tampoka avy tany an-danitra manodidina ahy. Dia lavy tamin'ny tany aho ka nandre feo nilaza tamiko hoe Saoly, Saoly, nahoana no manenjika ahy? Nahoana ianao no manenjika ahy? Ary izao namaly hoe iza moa ianao tompoko? Dia hoy izy tamiko, izaho no Jesosy avy any Nazareta izay injehinao. Iseho tamin'ny zany Jesosy teo. Fa tamin'ny famirapiratana izay tsy zakany. Andifasivy, ary izay niaraka tamiko dia nahita ny mazava, nefa tsy mba nahare ny feony izay niteny tamiko izy. I Paoly ihany zany izy, Saoly ihany nahare le feo. Palezavana izy rehetra nahita. Dia hoy ny tompo tamiko, mitsangana ka mandehana ho any Damaskosy, fa any no lazaina aminao izay rehetra voatendry ataonao. Amen. Eto ny zavatra tiako lazaina amintsika. Niseho tamin'ny Paoly Jesosy teto. Hoy Jesosy eto, mitsangana ka mandehana ho any Damaskosy, fa any no lazaina aminao izay rehetra voatendry ataonao. Fahitana voalohany hitany Paoly. Fahitana voalohany ny sehoan'Andriamanitra Jesosy tamin'ny Paoly. Misy fahitana ihany koa nasehon'ny Tompo anao tamin'ny voalohany nandraisanao an'i Jesosy. Misy nofy na fahitana io fahitana io. Na mbola tsy nandray an'i Jesosy ary ianao. Misy zavatra nasehon'ny Tompo anao ary tsy mety afaka ao anatinao tsy adinonao. Io le antson'ny Tompo aminao. Io le destination tian'ny Tompo hatongavanao. Matetika le zavatra asehon'ny Tompo anao voalohany, iny dia ny atsoan'ny Tompo anao. Fa amin'ny farany iny, raha mahatratra amin'ny farany ao tonga any. Misy ohatra mety hoe natsoiny ianao ho evangelista, misy natsoiny ohatra ho mpaminany, misy ohatra natsoiny zista hanampy olona, manome ny mahantra, misy natsoina hihira, ho mpihira ho an'Andriamanitra, adoration na adorateur. Arakaraka be dia be zany ny asan'Andriamanitra. Misy natsoina ohatra hoe arakaraka le fahitana sy asehon'ny Tompo anao. Misy natsoina hitaiza zaza kambody. Arakaraka ny fahatsapanao zany ny zavatra nasehon'ny Tompo anao. Amen. Io tsapanao io asehon'ny Tompo. Asehon'ny Tompo zany raha ianao olona voafidy. I Paoly eto voafidy. Voafidy. Dia niseho tamin'ny Tompo ary niteny azy hoe voatendry ataonao. Zany hoe mitsangana lazainao azy izay voatendry ataonao. Ya, mandehana izy fa lazaina aminao izay zavatra ho ataonao any Damaskosy. Ampabe maso hijoro vavolombelona Paoly teto ny zavatra nataon'ny Tompo tamin'ny fiainany. Inona ny zavatra nataon'i Jesosy tamin'ny fiainanao? Hijoroanao vavolombelona eo anatrehan'ny olona. Tsy vavolombelona ny lainga tsika, vavolombelona marina. Ninona no van'ny Jesosy anao? Mpangalatra ianao tsy nangalatra intsony. Mpijangajanga ianao tsy nijangajanga intsony.
Nisotro toaka anao, tsy nisotro toaka intsony. Mpamosavy ianao, tsy namosavy intsony. Ny hoe kristiana dia le fiovahanao rehefa nandray an' Jesosy. Tsy possible ianao nandray an' Jesosy mbola ho mpamosavy, nandray an' Jesosy mbola ho mpijangajanga, mandeha am-piangonana mivavaka manao san'Andriamanitra, mbola ho anatiny halatra von'olona. Tsy marina zany, mbola tsy tafoana tamin' Jesosy zany olona zany. Amen. Fa ny olona tafahoana amin' Jesosy dia miova tanteraka ary mahafoy ny ratsy rehetra. Izay nazavain'ny Paoly teto, ny nanovany Jesosy azy, ny nihonany tamin' Jesosy. Tsy senatra intsony ianao rehefa feno fanahy masina. Zany anie tsy tokony tenenina, aza tenenina. Arakaraka ny tenenanao ny anehoanao ny voninahitra an' Jesosy, ny ampitomboin' Jesosy ianao satria hitany manome voninahitra azy ianao. Inona ny zavatra lehibe ao an-danitra ao? Ny ampanota ray mibebaka. Ny fijoroana vavolombelo, ny nanovany Jesosy ianao, fifaliana ao an-danitra ao, ny ampanota ray mibebaka, ny ampanota ray niova. Fa tsy niteny izy hoe ho ny olona anankiray izay niditry ny fiangonana. Fa ny olona anankiray nibebaka, fifaliana midera ny anjely an-danitra ao. Ary be ny mivavaka fa tsisy fiovana. Fa rehefa fanahy masina ny ovanao, rehefa tafoana amin' Jesosy zany ianao, miova tanteraka e, hita miharihary. Na ny olona tsy miteny, na ianao ary tsy miteny, ny olona vao mahita anao tena niova izy zany. Amen. Tsy mila akory ary ianao miteny, efa hitan'olona ianao hoe tena nisy fiovana marina ny fiainana. Tsy tenenina fotsiny zany fa hiainana ny fiainana miaraka amin' Jesosy, fiainana. Zay hoe Jesosy ny fiainana. Fiainanao isan'andro. Isan'andro fa tsy isaky ny alahady na isaky ny za mivavaka ihany, na hoe isaky ny za ohatra hoe miditra groupe eto ihany vao miaraka amin' Jesosy. Tsia, fiainanao isan'andro. Zay le hoe miaraka amin'ny fanahy masina. Andiny faraika amin'ny folo, ary raha tsy nahajery aho noho ny famirapiratana izany mazava izany, dia notantanan'ireo niaraka tamiko aho ka dia tonga tany Damaskosy. Ary ny lehilahy anankiray atao hoe Ananias, mpivavaka manaraka ny lalàna sady tsara laza teo amin'ny jiosy rehetra izay nonina teo, dia nanantonay ary nitsangana ka nanao tamiko hoe ry Saoly rahalahy mahirata. Ary tamin'izany ora izany dia nahiratra aho ka nahita azy. Ary hoy izy, Andriamanitra ny razantsika efa nanendry anao ahafantatra ny sitrapony sy ahita ny iray marina ary iaino teny alohaka ny vavana. Dia 20, fa ho vavolombelony amin'ny olona rehetra ianao any amin'izay efa hitanao, ny amin'izay efa hitanao sy renao. Ary ankehitriny inona no mampijanona anao, mitsangana, miantsoa ny anarany, ary aoka atao batiza ianao ka ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao. Amen. Teo izy le tafahoana tamin' Jesosy tany Damaskosy, dia Ananiasy izay mpanompon'ny tompo eto, nisehoan'i Jesosy. Nisehoan'i Jesosy dia any ianao mankany amin'ny toerana tahaka izao, tahaka izao. Raha tsy vakiantsika ilay asan'ny apôstôly toko 5. Anazavaiko azy amintsika fa tsy maninana lava ary le tenin'Andriamanitra.
fa mazava tsara. Asan'Apôstôly 9 ny niovan'ny Saolo kristianina. Zay vao tonga kristianina Paolo, fa Paolo teo aloha, Saolo teo aloha dia nanaraka ny lalàna. Zany hoe mahalala ny tenin'Andriamanitra ihany fa mbola mandeha ara-nofo. Fa rehefa eto izy niova ho kristiana, zany olona kristiana zany niova, dia mandeha araka ny fanahy amin'izay. Dia tsy sitrapony intsony natao jereo tsara amin'izay tantara rehetra naratsika momba ny Paolo, fa tsy ny sitrapony intsony nataony fa ny sitrapony Jesosy. Izay le hoe Jesosy no velona ato anatiko, tsy izaho intsony no velona fa Kristy no velona. Amen. Na tiatsika na tsy tiatsika dia ny sitrapony Jesosy no atao. Na iodika miankavia na miankavanana tsy azontsika amboamboarina raha teo any an-danitra. Fa ohatra manao te hipetraka amin'ity tany ity na te tsy te hiditra an-danitra, amin'izay fotoana afaka amboamboarinao ny fanarahanao an Jesosy. Fa ny fanarahan Jesosy tsy azo avilaka viakavanana. Fa hoe Jesosy rehefa tia ny lalana dia tia. Rehefa izy tia ny feoko arao dia arao. Tsisy soa. Amen. Tsisy soa. Eto amin'izay zany ny rahan Jesosy Ananias. Jireo tsara eto azoantsika azy. Anazavako azy. Raha nandeha izy dia tonga teo akaikin'ny Damaskô, anisy mazava efa voalaza teo. 17. Aiza misy any 19. Asan'Apôstôly 7:20. Ary nisy mpianatra anankiray tany Damaskôsy atao hoe Ananias. Mpianatra amin'ny tompo zany. Ary ny tompo tamin'ny fahitana ry Ananias dia hoy izy ity aho tompoko. Ary ny tompo taminy mitsangana ka mandehana any amin'ny lalana atao hoe Imaity. Hitantsika Jesosy rehefa miteny. Efa nazavaiko ihany koa zay ny amin'ny Petera izay nasehon'ny tompo, ilay anjely naseho tamin'ny Kornelio nanome hatramin'ny adresy. Amen. Eto koa jereo tsara Jesosy rehefa miteny eto fa hatramin'ny toerana ny adresy misy an'i Paolo nambarana. Fanahy masina tsy mandainga. Fanahy masina tsy oui non fa mazava direct rehefa miteny. Amen. Ndiny faraka amin'ny folo. Ary hoy ny tompo tamin'ny mitsangana ka mandehana any amin'ny lalana atao hoe Mahitsy, ka izaho ao an-tranon'i Jodasy izay lehilahy atao hoe Saoly. Ao an-tranon'i Jodasy ny teny izy eto hoe jereo ao amin'ny tranon'i Jodasy izaho lehilahy atao hoe Saoly avy any Tarsosy. Saoly avy any Tarsosy, fa indro efa mivavaka izy. Halleluja. Ary izy efa nahita lehilahy atao hoe Ananias niditra ka nametra tanana taminy mba hahiratra indray ny masony. Satria jamba Paolo tamin'io. Ny 21. Ary Ananias namaly hoe tompoko, efa reko tamin'ny maro ny habeny ratsy nataon'izany lehilahy zany tamin'ny olona masina tany Jerusalema. Ary manana fahefana tiako avy tamin'ny mpisorona be izy hamatotra azy rehetra miantso ny anaranao. Fa hoy ny tompo taminy mandehana fa fanaka voafidy izy ho fitondrana ny anarako eo anatrehan'ny jentilisa. Jeretsika tsara hoe fa fitondrana
fa fanaka voafidy izy ho fitondrana ny anarako eo anaty anjentilisa sy ny mpanjaka ary ny zanak'Israely. Fa aseho koa azy ny abetsahany izay tsy maintsy hiaretany ho voninahitry ny anarako. Hitantsika nisehoan'i Jesosy voalohany tamin'ny Saoly, tanteraka tamin'ny fiainany daholo. Amen. Andriamanitra rehefa miteny eny dia eny, tsia dia tsia. Rehefa miteny izy dia tanteraka dia tanteraka. Ny antsoany Andriamanitra Jesosy any Paoly andehany amin'ny jentilisa. Voalohany indrindra ny teny izy eto, fa iny tompo tany mandehanaka fanaka voafidy izy ho fitondrana ny anarako eo anatrehany jentilisa. Zay vao eo anatrehany mpanjaka dia ny zanak'Israely. Zero tsara fa etapetapy ny lalana fanarahana an' Jesosy. Fa tsy mandeha doara fotsiny amin'izao. Na mandeha fotsiny amin'izao merin'ny tenanao. Na mandeha fotsiny amin'izao araka ny sitraponao, tsia. Tsia. Izay nolazaiko antsika teo hoe tsy azontsika ataony manao tsinitsinina ny fahitana asehon'ny tompo sy ny nofy asehon'i Jesosy atsika. Fahotana tompoko. Fahotana ny olona tsy miraharaha ny nofiny sy ny fahitana. Misy any amin'ny fahaverezana noho ny olona tsy miraharaha ny nofy asehon'i Jesosy azy. Jesosy tsy voatery hiteny fotsiny amin'ny olona tsy azontsika hoe ferana amin'izay. Mety hiteny izy amin'ny alalako eto, fa miteny ihany koa izy amin'ny nofy, amin'ny fahitana. Ka ianao zany izy ianao zista nofy fotsiny iny dia tsy rarahinao. Mety misy zavatra nasehon'ny tompo anao tany amin'ny voalohany nandraisanao an' Jesosy. Na ianao mbola tsy nandray an' Jesosy ary misy fahitana nasehon'ny tompo anao. Io le destinationao. Alléluia. Io le destination iatsoan'i Jesosy ianao. Jereo tsara Paoly eto. Fa nisehoan'i Jesosy amin'ny voalohany dia fanaka voafidy ianao izy. Na feo eninao, na naheno feo ianao. Io nanirahan'i Jesosy ianao. Ho tonga any ve ianao. Amen. Fa mandra-pahatonga anao amin'io tanjona hitondran'ny tompo anao, mety maro zavatra anjoanao ao. Jesosy tsy maneho zany zavatra hoe hiseho rapito sy ny sisa aminao zany, fa le zavatra hisepasy amin'ny fiainanao tiako ambara, fa le farany lehibe hitadiavany anao. Amen. Le ministera, inona ministera niantsoan'ny tompo anao? Amen. Asehon'i Jesosy io satria tsisy zavatra tonga ho azy amin'i Jesosy. Inona satria samy manana ny anjara fanomezam-pahasoavana sy anjara toerana hitondran'ny tompo ny tsirairay. Tsy zavatra tampoka zany. Petera zao natsoin'ny tompo ho mpanarahatolona. Jaonao mpanao batisa dia nitenen'Andriamanitra hatrany an-kibony reniny, jaonao mpanao batisa ho lasa hanao batisa olona. Inona ny antsoin'i Jesosy dia antopisianao ety ambony tany inona? Manambady dia vita dia miteraka dia vita. Marina fa misy hoe ho an'izay ihany. Fa fantaro inona ny antsoin'i Jesosy anao raha ianao. Raha ianao zany olona voantso. Anao moa zany olona voantso zany. Sentinelle. Dia mila mitonga amin'io tanjony tompo ianao. Amen. Antanio azy ny sitrapony amin'ny fiainanao. Atateraka ny sitrapony amin'ny fiainanao. Samson tany an-kibo efa nitenenao amasiniko ianao hamonjy ny Israely hamono ny Filistine. Zay nitenenako hoe io antsony tompo tsy tonga ho azy. Zavatra rehetra nasehon'ny tompo anao fahitana sisy dia ianao c'est fini, c'est nistaniseo fotsiny tsirarainao, anadinan'Andriamanitra anao. Anadinan'i Jesosy anao.
Jereo tsara ny lalany lovan'ny Paoly teto. Ho an'ny gentilisa, tany amin'ny gentilisa izy nitory. Ankehitriny ina ny programan'ny tompo aminy. Ho amin'ny mpanjaka sy ny zanak'Israely amin'izay izay nahatonga azy voafatotra. Ho amin'ireo mpanjaka, ireo mpitondra firenena. Amen. Mety ho avy ny fanenjehana, mety ho amin'ireny hitondran'ny tompo anao. Ho tonga ve ianao mitanjona zay? Halleluja. Daniela aiza tany amin'ny mpanjaka Nebokadnezara. Mila fantatrao le ny antsoin'ny tompo anao. Mila fantatrao ministera ny antsoin'ny tompo anao. Aza variana fotsiny manaraka olona. Aza variana fotsiny manaraka zay feony hafa. Fa ianao mitady havan'i Jesosy. Manontanian'i Jesosy. Tsy namanao na io olona io na mpanompon'Andriamanitra no hiaraka aminao eo amin'i Jesosy an-danitra rehefa miala amin'ny tany tenao. Fa ianao samy rery. Halleluja. Izy aseho koa azy andefana amin'ny folo eto. Ny abetsahany tsy maintsy hiaretany. Niaritra mafy ny Paoly. Halleluja. Tsy maintsy hoy Jesosy, tsy maintsy. Obligatoire. Tsy maintsy maharitra ianao. Amin'io zavatra mpandalovin'i Jesosy aminao io. Ho voninahitry ny anarako. Zay vao mitondra ny voninahitry ny anaran'i Jesosy ianao. Tsy ianao matoritory eny ambony fandriana no hitondra ny voninahitry ny Jesosy. Tsy anao any amin'ny restaurant na ianao miresaka eto sy eroa no hitondra voninahitry ny Jesosy. Mais tu dois faire la sacrifice pour Jésus. Sacrifice pour Dieu. Halleluja. Naneo nofy ianao Jesosy fahitana, tsy raisinao atsoratra, tsy dininao, tsy eritreretinao. Fa izy ianao rano tondraka gisa fotsiny re. Anadinan'i Jesosy ianao. Nambarako antsika na io nofy ratsy io ary. Raha ianao tsy mitsangana mandroaka an'io, tonga fanay manambady, matoy izy asehon'i Jesosy ianao hitsangana androaka azy. Fa tsy hoe nofy iny de ça fait rien. Non. Tsy ohatran'izany amin'i Jesosy. Matoy ianao zanaka an'i Jesosy, mpianatra, ianao nantsoiny, tsy atoritory fotsiny amin'izao de avelanao zany iny fanay manambady io hiabizy ianao. Miandry ny pasteur ianao. Miandry olona ianao. Aiza ny fahefana nomena anao? Nomena fahefana ianao. Fa le mandeha mandroaka ny hafa zay dimension hafa indray zay. Fa ianao manana fahefana ianao men Jesosy androakany. Mahita nofy ianao, mahita saka, mahita alika, be be fampianarana entiko eto. Tsy roanao fa zita fotsiny nofy iny, tanteraka eo amin'ny fiainanao. Reny le sakasakana tsy hahatonga anao any amin'le tanjona iantsoan'i Jesosy ianao. Alléluia. Mahita biby lava ianao. Tsy roanao, tsy mivavaka ianao. Tsy manao délivrance ianao, tsy manao combat spirituel ianao. Fa zista fotsiny ianao, fa vita iny fa zista nofy. Non. Tsy nofy fotsiny zany fa tena tanteraka. Ary mipointeny anjely naseho azy fa misy an'ity fanaty iny seho taminy nefa izy tsy mivavaka, tsy mitsangana. Tsy hoe fahitana tsara ihany fa na io fahitana io nofy ratsy hitanao dikan'izay ianao hivavaka hitsangana. Tu n'as pas tant quelqu'un pour faire ça. Toi seul tu dois élever pour chasser ça les démons. Ny zanak'Israely aloha niditra any amin'ny tany Kanana. Firenena firy na laviny vao tafiditra any izy.
ny tany eto zany. Firenena firina lavo vao tafitrany. Tany Kanana de le paradisa andrasantsika. Idirantsika fanjakany lanitra io zany tsy androka devoly mihitsy ianao. Réfléchis un peu. Hiakatra any an-danitra ianao tsisy fandroana devoly. Les sorciers va te faire écraser ta tête comme ça. Miditra anaty tranao izy manao zay tiany atao. Ta maison c'est la maison de prière. Ta maison c'est la maison de repentance. Ta maison c'est le sang de Jésus. Tia aspèse le sang de Jésus le fait. Amizay izy reo mandositra. Fa tsy avelanao zany satria zany tsy mila mandroaka ny devoly zany fa ho any an-danitra. Ka mandroaka devoly ianao. Ny rano Mosesy reo zanak'Israely andehana hijery ny tany Kanana alohan'ny hidirana. Alohan'ny hidirantsika any an-danitra tsy maintsy sasenao ny devoly rehetra na Jesosy mandroaka devoly. Alléluia. Ny mpianatra nanao ny asa nataon'i Jesosy. Rehefa nirahana ireo zanak'Israely nandeha maromaro zao rano nandeha tany amin'ny jery tany Kanana. Iza no tafiditra tany amin'ny tany Kanana? Joshua sy Kaleba ihany satria nahoana? Ny sasany rehefa tonga avy any, mahery be reo tsy vitantsika hiady amin'io. Satria tsy malala le herin'Andriamanitra ao aminao le fahefana efa nomeny Jesosy ny zanak'Israely. Nareo aresy an'io fa hiditra amin'ny tany Kanana nareo zay omeko anareo. Omeny Jesosy atsika le paradisy. Zay idirantsika amin'ny fiainana mandrakizay fa itsika tsy maintsy miady amin'le sakasakana zay ataon'ny Satana tsy afana satria tsy amelanao zany mihitsy Lucifera hiditra amin'ny lanitra satria izy tsy manana anjara intsony. Amen. De tsy maintsy mandrefa ny agent de diable rehetra izy sakasakana anao fa ianao mila mitsangana. Alléluia. Nofo ratsy. Na io nofo ratsy io Jesosy maneho an'io anao. Jesosy manokatra an'io masonao io hitsangana anao hivavaka. Joshua sy Kaleba ny teny hoe non restika eo satria efa nomeny Jesosy heritsika. Izay ny olona ilainy Jesosy. Tsika zao le Joshua hiditra any amin'ny fiainana mandrakizay. Dia anao amin'izay no mitsangana. Mila mahery anao satria nomena ny hery sy ny fahefana. Zay nahatonga an'Andriamanitra nifidy an'i Joshua. Satria tsy natahotra izy, nitsangana izy. Le fahavalonao manodidina eo, nga ny zanak'Israely hoe niadakadana fotsiny vao tafiditra any amin'ny tany Kanana. Nga natoritory niditra tany amin'ny tany Kanana. Zay nahatonga sasany nimenimenina sy ny sisa. Nimenimena efa mena ny mana, leo ny mana izy ireo menimena. Ka nitsakitsana teny an-dalana. Marobe ny mihintsana. Marobe ny mihintsana. Nous sommes dans les temps de la fin. Nous sommes dans les temps de la fin. Ouvrez les yeux. Ouvre les yeux. Aza miankina amin'iza na amin'iza va miankina amin'ny Jesosy. Resinao io fahavalo io petit sorcier io resinao. Jésus est déjà mort sur la croix pour toi et moi. Alléluia. Il a écrasé la tête de serpent. Amen. Il a écrasé. Mety manao zay ho afana izy fa mandresy foana atsika miaraka amin'ny Jesosy. Mandresy. Manomboka izao aza atao blague no fesehon'i Jesosy ianao na ratsy io na tsara io. Amen.
hiverina antsika any amin'ny asana apôstôly 22 teo. Hitantsika fa tanteraka ilay zavatra niteneniny Tompo tamin'i Paoly. Rehefa ianao voafidin'i Jesosy nantsoina ianao, le zavatra farany nasehon'ny Tompo, le zavatra voalohany nasehon'ny Tompo anao, fahitana na tsy fantatro na inona na feo henonao tamin'ny voalohany, io le destination farany andrasanao ny Tompo. Io le natsehan'ny Tompo anao, le asa ametrahany anao. Fa misy procédure étape lalovanao vao tonga ao ianao, vao tonga amin'io toerana io. Raha mijoro tsara, ianao mivavaka sy fanatrehan'ny Tompo. Fa raha ohatra ka ianao miblabla sady à gauche à droite sady tsy ho tonga any mihitsy ianao, na inona nasehon'i Jesosy ianao io tsy ho vitanao ny missionao. Amen. Andin'ny 17. Izay zany lazain'i Paoly teo anatrehany jiosy rehetra, ny miaramila, ny lehibe ny miaramila teo daholo. Eto amin'izay Jesosy jereo teny tsara, vakio tsara ten'Andriamanitra teo. Satria dinihina manko io baiboly rehefa vakina, fa tsy vakivakina fotsiny, etidiena. Any amin'ny jentilisa nanaovany mission voalohany, izay nandrany Tompo azy. Zao izy zao ny voasambotra, hanao ny mission ihany koa olohan'ny mpanjaka, ny mpitondra ny zanak'Israely. Dia eto amin'ny 17, ary rehefa tonga tany Jerosalema indray aho ka nivavaka teo kianjan'ny tempoly, dia azo tsindrimandry. Tia koa le fahitana hitany Paoly faharoa. Satria ny Tompo tena amin'ny fahitana, amin'ny nofy. Amen. Zaho presque na ny zavatra asehon'ny Tompo anahy, dia presque hitako tanteraka ilay zavatra niteneny. Na tsara io na ratsy raha tsy miambina ianao, dia ty doit discerner. Alléluia. Andiny 17, ka nahita azy milaza amiko hoe maladia ianao, ka mivoa faingana ny Jerosalema, fa tsy handray ny fanambarahanao ahy izy. Ampabe maso ny tenenan'ny Paoly anio. Ny nofy nasehon'ny Tompo azy, fahitana nasehon'ny Tompo azy, ny feo henony. Ka natahotra Paoly nefa izy eo Jerosalema, mila miala ny tahotra manomboka zao. Tsy fanahy osa io fanan'Andriamanitra anatinao io. Tsy fanahy osa. Tadidio fa tsika raha vao miala ny tenin'Andriamanitra rehetra vao vaky aty, dia misaraka amin'Andriamanitra. Ohatra fotsiny zao hoe fanahy mahery ho izy ny Tompo ny fanahy meko anareo, nefa ianao osaosa kamokamo. Dikan'izay ianao fa miala amin'ilay tenin'Andriamanitra. Matory ianao mahita zavatra, ianao kamo ianao hitsangana na hivavaka, dia efa manalemy ilay fanahy masina anao, nefa fanahy mahery no men'ny Tompo anao. Dikan'izay ianao mampalahelo ny fanahy masina. Tadidio tsara, mampalahelo ny fanahy masina ianao. Dia hoy ny Tompo hoe maladia ka mivoa faingana ny Jerosalema, fa tsy handray ny fanambarahanao ahy izy. Satria nietrehitra zany Paoly andeha Jerosalema, le zavatra nampahitany Tompo azy, ny teny tsara ny Tompo hoe any jentilisa no ny rako anao. Nefa jereo Jesosy rehefa niona tamin'ny mpianatra voalohany, tamin'ny mpianatra fa Paoly tsy tao, manomboka eto Jerosalema nareo i Jesosy. Rehefa feno ny herin'ny fanahy masina, mandrapafiko anareo ny herin'ny fanahy masina izy, ka azo hery nareo izy milatsahany fanahy masina, manomboka eto Jerosalema
Jody sy Samaria hatrany amin'ny farany tany. Etidio tsara le Bible. Manomboka Jerusalema nandrahan Jesosy ny mpianatra. Fa ny an'ny Paoly kosa au contraire an'izay manomboka ny gentilisa nandrahan'Andriamanitra azy. Zay ataoko hoe sitrapon'i Jesosy tsy mitovy amin'ny tsirairay. Fa ianao mila makatoa, mila mihaino tsara. De hoy izao, tompoko, izy ireo malala fa ny mino anao dia nataoko tao an-trano maizina sady nokapohiko tao amin'ny sinagoga rehetra. Zay zany nambaran'ny Paoly navaliny an'i Jesosy. Ary raha nalatsaka ny rany Stefana martioranao, izaho koa dia mba nitsangana teo ka nanaiky sady nitandrina ny fitafiany izay namono azy. Ary hoy izy tamiko, mandehana fa izao aniraka anao andeha lavitra any amin'ny gentilisa. Andriamanitra io tsy miovaova. Rehefa hoy Jesosy eny dia eny, tsia dia tsia. Rehefa hoy Jesosy any amin'ny gentilisa dia gentilisa. Rehefa hoy izy tomponao any atsimo dia atsimo. Rehefa hoy izy Jesosy aminao any avaratra dia avaratra. Tsy azonao vaivaina, tsy azonao amboamboarina. Alléluia. Zay mahatonga atsika hoe tsy mihaino feon'olona atsika, tsy mihaino sitrapon'olona. Na misy olona miteny anao manome conseil anao, mandehana aloha manontany Jesosy, marina ve io zavatra tenenio? Sao de tsy mety amiko, sao de tsy zay ny tenen'ny fanahy masina aminao. Alléluia. Amen. Ino fa mazava amintsika ry ten'Andriamanitra. Satria zao tariny fanahy masina amin'ilay fanazavana. Zao tsy mahalala ny fiainan'ny tsirairay fa zay apetraka amin'ny fanahy masina no teneniko. Amen. Ary tsy mahalala ny rehetrarehetra izay olona manaraka eto tsy fantatro. Alléluia. Fa za matsapa va tonga ny teny fanahy masina dia misy manandrivy atsika. Raha teo tonga atsika fa fenoan'ny fanahy masina, manara foana ny sitrapon'i Jesosy. Manomboka amin'ny kely io. Ahoana ary ny ahatongavanao any amin'ny lehibe nefa ny kely tsy ankatoavinao? Ohatra fotsiny raisiko ohatra zao hoe manao saron-dohatra. Kely zay jerentsika. Fa rehefa tsy mankatona hatramin'ny kely ary ianao. Le mpanompo mahatoky ny tenen'i Jesosy. Satria ianao nahatoky amin'ny kely indrindra io izy, dia ataoko mpanapaka hatramin'ny lehibe. Alléluia. On ne blague pas dans les paroles de Dieu. On ne blague pas ny tsy azontsika hoe vazivazina zany ny teniny. Tsy azontsika alaintsika amboamboarintsika ny teniny. Ivo izy ao mifanatrehan'ny tompony saron-doha amin'ny saron-doha. Amen. Efa maminany. Efa anao hitondra ny teniny. Amen. Andiny faharoa amby roapolo. Ary ny olona ny haino azy amin'izany teny izany dia nanandratra ny feony ka nanao hoe esory amin'ny tany ilay io fa tsy tokony ho velomina izy. Na dia nanazava ary Paoly, ny olona dia ny hamono an'i Paoly ihany. Fa hoy izy ao amintsika hoe raha mbola tsy tonga ny fotoananao, tsy ho faty mihitsy ianao. Amen. Alléluia. Programme tompo aminao io.
Arrêtez d'attaquer au nom de Jésus. Arrêtez d'attaquer au nom de Jésus. Rano Jesosy mandoro anareo. Rano Jesosy mandoro anareo. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Raha kofa amin'ny rano ao Jesosy ao vidiko. Kofa amin'ny rano ao Jesosy ao. Alléluia. Zay zany no lazaiko teo hoe rehefa programman Jesosy zany, rehefa misy tanjon'ny tompo aminao dia reraka fotsiny ny fahavalo. Amen. Ils ont fatigué. Ils vont fatiguer pour rien. Izy zany manafoka anao foana, manao zay azony atao. Fa rehefa ianao zany zay hoe mitanjo ny tompo, misy asa apetrany aminao, dia na misy ary ny tafoka ataon'izy ireo ka mijoro tsara ianao dia tonga ihany. Amen. Taditsika angamba tantaran'i Josefa. Josefa nge mbola kely izy ny raha lany zokiny namono azy. Zany ve eritreretintsika fa ho normal raha itapo aminy. Raha itapo aminy. Fa le devoly misakana tsy ahatonga azy any amin'ilay tanjona eritreretiny hoe reto raha lany reto zany eritreretra hoe areo atipitsika anatin'ny lavaka satria nofiny ty ihany no ambarany amin'ny ty nofiny ty ihany no ambarany amintsika isan'andro. Zay no atezitandreo raha lany iza ty raha lany Josefa. Nefa Josefa mbola kely. Fa zay zany eritreretrindreo hoe asakana le programman'Andriamanitra aminy. Satria nasehon'Andriamanitra zay hitako hoe le fahitana nasehon'ny tompo anao tamin'ny voalohany. Io le destination-nao farany. Ho tonga any ve anao? Nasehon'Andriamanitra any Josefa ireo raha lany ireo andohalika ao anatrehany. Tanteraka ve zany sa tsy tanteraka? Alléluia. Alléluia. Mitenenao amin'ny Jesosy ho tonga any amin'ny tanjona zay tondranao azy Jesosy hoe ministère tondranao ahy. Alléluia. Ho tonga any hoe za. Amen, amen, amen. Vous êtes fatigué pour rien hoe. Amen. Fa ianao mila mahery. Na dia misakasakana izy ireo, na manao zay ho azony atao izy ireo, fahavalo efa resy. Amen. Alléluia. Fahavalo efa resy ny Jesosy tao miazo fijaliana ianareo. Tsarovy tsara fa eto Jesosy miaraka amintsika eto, fa io koa le fahavalo. Fa zay rehetra teneninao dia ny Jesosy zany. Amen. Menatra le fahavalo. Alléluia. Ny eritreretra zany izy fa hoe vita hatreo momba ny Josefa dia tsy ho tanteraka le nofy. Nga azontsika sakanana ny plan'Andriamanitra. Iza ny mahasakana ny plan'Andriamanitra? Qui peut changer les plans de Dieu? Qui peut contre Dieu? Personne. Alléluia. Personne. Tsisy mahasakana rehefa Andriamanitra no miasa. Iza no mahasakana? Iza no hiapanga ny olombo afidin'Andriamanitra? Andriamanitra manamarina azy. Apangainao andro manalina io, fa anisany ampiasain'ny fahavalo ianao. Aza manaiky ampiasain'ny fahavalo. Iza no hiapanga ny olombo afidin'Andriamanitra? Ny apangan'ny Paolo ange reto olona reto. Ny apangan'ny Paolo. Hoe fampianarana ty izy manafoana ny lalàn'i Mosesy. Fa rehefa programman'Andriamanitra io, tsisy mahasakana. Fa Andriamanitra miditra atsehatra, tsisy mahatohitra. Ny antony nahavoasambotra ny Paolo ny hitory amin'izy ireo ihany koa. Amen.
Josefa natsipy any andavaka atsipitsika any ty izy. Izy reo raha lany fa ty nofinofiny ty any entiny ao amin'ny papatsika, izy ihany tiany raitsika. Le fialonana. Zanak'Andriamanitra ianao tsy tokony ao amin'izany intsony. Tsy tiany fisandratany hafa. Olona tsy tianao io, vao maika sandratry ny tompo. Vao maika misandratra. Fais attention. Ianao no mitadiavan'i Jesosy andro manalako. Alléluia. Nga voasakana i Josefa tao andavaka, lasa izy nandeha any Ezipta, tsy tanteraka ve ny plan'Andriamanitra? Tanteraka. Tonga taiza izy ireo fa tonga ny mosary, nandeha tany Ezipta. Diza ny lasa premier ministre tao, Josefa. Izay tao hoe zavatra nation tompo anao amin'ny voalohany io le antsonao. Misy antony mahatonga fanahy masina teny izany. Fahitana nation ianao, nofo nation ianao, tsy rarahinao. Fais attention. Anadinan'ny tompo anao zany. Alléluia. Tsy voasaka n'olombelona ny programen'Andriamanitra aminao. Tsy voasaka n'olombelona. 5:20 Ary namatitra azy tamin'ny kofehy hoditra izy. Io le nilazainy mpaminany Agabo. Dia hoy Paul tamin'ny kapiteny izay nitsangana teo, mety aminareo va ny mikapoka lehilahy Romanina izay tsy mbola noeloina. Ary ny kapiteny no nahare dia lasa nilaza tamin'ny mpifehy arivoka nanao hoe inona izao ataonao izao, fa Romanina io lehilahy io. Dia nakeo aminy mpifehy arivoka nanao tamin'ny hoe lazao amiko Romanina va ianao? Dia hoy izy eny. Ary ny mpifehy arivo namaly hoe vola be no nahazoko izany voninahitra izany. Fa hoy Paul, izao kosa efa nanana izany hatry ny fony vao teraka. Halleluja. Ilay mpifehy arivorivo vola be nahazoany anarana zany, mety hoe michanger nationalité. Fa ny Paul kosa efa nanana zany hatramin'izy vao teraka. Zany hoe teraka Romanina izy. Romanina Paul. Avy any Roma. Alléluia. Amin'Andriamanitra tsy tonga ho azy ny zavatra rehetra. Misy antony. Na toerana nevinao. Matoy anao ohatra zao hoe Jiosy. Misy antony matoy anao Jiosy, nataon'Andriamanitra Jiosy. Misy antony matoy anao nataon'Andriamanitra ohatra hoe Malagasy. Tsy tonga ho azy. Jereo tsara eto nefa nividiny vola be nahatonga azy Romanina. Paul nefa nateraka Romanina, izy Romanina. Tsisy volana alohany. Nefa ankehitriny maimaika anao nationalité oh. Je suis fière pour moi-même comme Jésus m'a fait. Alléluia. Nataony mainty ianao, mifalia mainty. Novan'Andriamanitra anao. Te ho vazaha anao nationalité zao, za tsy mandrara. Izay nanaovan'ny tompo anao dia misaora azy ianao. Alléluia. Voninahitra ny tany reny. Voninahitra ny tany. Teo tonga nationalité ny hafa ianao. Za mana passeport be dia be nationalité zao. Faly ao amin'izay rehetra omeny tompo aho. Natsotra io. Amen. Misy ny mainty teo hiova fotsy, ny fotsy teo hiova mainty. Ny mainty amin'izay asiana menaka be dia be ny tarehy dia endana ny tarehy. Avy eo iny rehefa tsy mitohy menaka iny verina mainty indray mandeha. Dikan'izay ny mainty ny nanarian'Andriamanitra anao. Mainty nanamboaran'Andriamanitra anao fa tsy fotsy.
ao ihany koa ny fotsy teo mainty. Mahita zao amin'ny tantara zavatra zao amin'ny mpiara-miasa amiko teo mainty izy de mandeha any amin'ny plazy foana izy amin'ny fotoana ete reny de miova mihitsy ny couleur ny vatany. De zaho zany eritreretra teo aloha hoe ataoko hoe métisse zany izy. Non, zaho izy tsy métisse izy fa tiako izy ho tonga mainty. Hitantsika amin'izay ny fotsy teo mainty, ny mainty teo fotsy. Mifalia amin'izay nanaovan'ny tompo anao fa misy antony ianao matoa nataony an'io, io no mampety anao, io no mahatsara anao. Halleluja. Fa eto Paoly tanteraka Romana hamonjy fanahy. Eto amin'izay izy raha manaraka antsika ny tantaran'io, manomboka amin'izay izy mitory amin'ireo mpanjaka manambara an'i Jesosy, manambara na novan'i Jesosy. Efa nitory ane izy eto olombelonao ne fitorianao e. Fa jereo ny Israely rehetra teto mbola ny hamono anazy ihany. Dia nandao azy faingana ireo, onareo anadina azy, ary ny mpiarivo natahotra koa rehefa nalala azy faromana satria efa nampamatotra azy izy. Zay le programan'ny tompo. Ny nandaharan'ny Paoly teny teo anatrehany Sinediona. Ary noho ny ampitso satria tafantatra marina izay ny ampangany jiosy azy ny mpiarivo dia namaha azy ary nasainy niangona ny lohan'ny mpisorona sy ny Sinediona rehetra, ary Paoly nentiny nidina ka nampitoeriny teo anatrehany. Amen. Vakiko mandrapahatapitra ny eo amin'ny 120 eo no maranantsika azy dia toizantsika ara-pitso ny toiny. Rehefa napetraka zany Paoly teo anolohan'ny mpisorona sy ny Sinediona, nanoloana andreo izy. Fasifasy an'ireo mpitondra fanjakana, ny lehibe ny mpisorona, lehibe ny mpitondra fiangonana ihany koa. Aza matahotra ry havana, aza matahotra raha ianao anisany hoentin'ny tompo manoloana an'izany. Halleluja. Aza matahotra ny hamono ny nofinao, fa ny tompo tsy mandao anao zany. Misy antony ny zavatra rehetra ho antsika zanak'Andriamanitra. Ary Paoly, Asana Apôstôly 7:20, andiny voalohany, ary Paoly dia nibantsina ny Sinediona ka nanao hoe: ry rahalahy, izaho nanompo an'Andriamanitra tamin'ny fieritreretana tsara mandraka androany. Tsy nivovavateny mihitsy Paoly, mbola ny anaran'Andriamanitra ihany nentiny. 2, ary Ananiasy mpisorona be nandidy izay nitsangana teo hameliny vavany. Hitantsika le fanenjehana eto. Ananiasy mpisorona be nandidy izay nitsangana teo hameliny vavany, ary hoy Paoly taminy: Andriamanitra mba hamely anao ry rafibato voalalitra fotsy. Fa ianao va mipetraka hitsarahy araka ny lalàna, nefa asainao kapohina tsy araka ny lalàna aho. Hitantsika rehefa fanahy masina ao amin'ny Paoly. Amen. Satria mpisorona be eto, mpitondra fiangonana io, no namelina sainy hamelina tahamaina ny vavan'i Paoly. Fa hoy izy Paoly eto, ary hoy Paoly taminy: Andriamanitra mba hamely anao.
ry rafibato voalalotra fotsy. Tsy natahotra akory Paul. Rafibato voalalotra fotsy dia madio ivelany. Milaza izy fa makatony lalàna nefa tsy manaraka ny lalàna. Zay no lazainy eto. Amen. Tsy mety mihitsy zany zay. Hoe tsika manaraka an Jesosy nefa tsy makatony le didin Jesosy. Zay moa efa fantatsika ny fariséo mpanoratan-dalàna mpisorona sy ny sisa dia tao anatin'izay hoe izy ireo miteny hoe lalàna nefa tsy manaraka na Jesosy sy ny teny amin'izay. Mapetra io lalàna io fa izy ihany tsy manaraka azy. Misy io lalàna io dia teneniny nefa izy tsy manaraka an'ilay lalàna. Zay mahatonga antsika mandeha araky ny fanahy dia ilay zavatra torintsika iainantsika. Dia ny fahaefatra, ary izay nitsangana teo dia nanao hoe tevatevainao va ny mpisorona ben'Andriamanitra? Oh, halleluja. Azotsika angamba ny teneneny eto. Mpanompon'Andriamanitra nefa miray tsikombakomba amin'ny ratsy. Mpanompon'Andriamanitra nefa miaraka amin'ny mpitondra fanjakanao mitsikombakomba anameloka olona tsy meloka. Tsy mpanompon'Andriamanitra zany. Amen. Zay mahatonga antsika ny fanahy masina sarotana. Fanahy masina tsy mipetraka. Titra manko eto hoe mpisorona ben'Andriamanitra. Titra. Tsy hoe le titra entinao dia hoe hipetraka ao Jesosy. Amen. Zay mahatonga mahasarotiny an Jesosy le fiovana aloha voalohany indrindra. Vao manaraka ny titra sy ny sisa, fiovana aloha satria tsy hitoetra ao mihitsy fanahy masina raha tsy miova aloha tsika. Le toetra ento amin' Jesosy hovain' Jesosy. Amen. Fa na nitondra ny anarana hoe mpisorona be ary izy dia mitovy amin'ireo mpiasam-panjakana tsy mivavaka ihany. Satria tsy mandeha araka ny tenin'Andriamanitra. Andiny vadimy, ary hoy Paul, tsy fantatro fa mpisorona be izy, ry rahalahy, fa voasoratra hoe aza miteny ratsy ny mpanapaka ny firenenao. Andiny fahaenina, ary rehefa fantatry Paul fa sadoseo ny sasany ary ny sasany kosa fariseo dia niantso teo amin'ny sinedriona izy ka nanao hoe i Paul zany tsy nahalala ny sasany teo hoe ay izy ireo zany mitambatra daholo ny fariseo ny sadoseo ny mpisorona be. Tsy fantatro zany mety hoe misy zany tsy fantatry ny Paul eto. Fa eto moa izay niaiky Paul eto ohatra Paul hoe tsy fantatro fa mpisorona be izy rahalahy fa voasoratra hoe aza miteny ratsy ny mpanapaka ny firenenao. Dia nialatsiny Paul teo. Dia rehefa avy eto amin'izay ary rehefa fantatry Paul hoe fa sadoseo ry rahalahy. Andiny fahaenina, ary rehefa fantatry Paul fa sadoseo ny sasany ary ny sasany kosa fariseo dia niantso teo amin'ny sinedriona izy ka nanao hoe ry rahalahy, izaho dia fariseo, zanaky ny fariseo. Ny amin'ny fanantenana sy ny fitsanganany maty no hitsarana ahy. Amen. Izaho izy fariseo, zanaky fariseo, satria izy zanaka notezaina tao. Raha namakintsika amin'ny Asan'ny Apôstôly 22, hatria mifanohy manko ten'Andriamanitra, dia hoe nipetraka teo atongotry ny nahabeaza zany, teo atongotry ny Gamaliela, izany hoe fariseo, ny sadoseo, nitezaina tao zany Paul. Mahalala tsara ny fiainan'ireo fariseo sy sadoseo ireo izy. Fantany Paul tsara satria tao izy ary izy ny rana nanenjika ny mpianatra.
dia hoy izy Paoly eto hoe ny fanantenana noho izy ny amin'ny fanantenana sy ny fitsanganan'ny maty no hitsarana ahy. Manambara zany Paoly ny amin'ny fitsanganan'ny maty zany hoe rehefa miala zany tany ity dia io le fitsarana farany dia hiatrika an'Andriamanitra. 17 ary rehefa nilaza izany izy dia nifanditra ny fariseo sy ny sadoseo ka nizara roa toko ny olona maro. Fa ny sadoseo manao hoe tsy misy fitsanganan'ny maty, tonga amin'izay le ady hevitra. I Paoly zany tonga teo amin'ny zanak'Israely ny mpanapaka aninona ny programan'Andriamanitra aminy hitory amin'izy ireo, ampalalana izy ireo. Jereo eto rehefa nanomboka ny teny izy satria fanahy masina mampiteny azy eto ny amin'ny fitsanganan'ny maty. Izany hoe le fiainana aorian'ny fahafatesana. Satria maro amin'ny sadoseo sy fariseo tsy nino an'io, tsy nahalala an'io. Dia io nambaran'ny Paoly hoe le fitsarana farany izy, nitsanganana hitsarana ao izy dia amin'le fitsanganan'ny maty. Ary rehefa nilaza zany izy dia nifanditra ny fariseo sy ny sadoseo. Eo amin'izay nifanditra nizara roa izy ireo. Efa nizara roa izy teo dia nisy sadoseo nanao hoe tsy misy fitsanganan'ny maty. Hitantsika ny asa lehibe nampanaovina ny Paoly ary nijoro izy nitoro ny fahamarinana. Dia sady tsy misy anjely na fanahy. Misy koa ankehitriny dia misy olona tsy mino an'izany. Tsy izy zany Andriamanitra zany, tsy izy zany anjely zany, tsy izy zany fiainana aorian'ny fahafatesana. Misy olona tsy mahalala an'izany. Misy olona minitsy te hahalala. Dia izay nahazon'ny fariseo sy ny sadoseo teto hoe tsy misy zany fitsanganan'ny maty zany, fa rehefa maty dia maty. Izay zany fieritreretan'izy ireo. Fa aza mino an'izay ianao fa aorian'ny fahafatesana misy fiainana dia lalana anankiroa dia le paradisa sy le helo. Ary io le mandrakizay tsika ety mandalo. Amen. Aza ho izany fariseo sy ny sadoseo eto. Izy tsy isy zany anjely zany na fanahy zany. Reto zany tsy nahalala mihitsy. Zay nahatonga an' Jesosy nidina ary nisafidin'ny mpianatra hanambara an'izany. Satria na izy ireo fariseo sadoseo tiany Jesosy hovonjena daholo. Fa ny fariseo kosa manaiky izany avokoa. Nisy zany tsy nanaiky fa nisy nanaiky. Fa ny fariseo kosa manaiky izany avokoa. Ny sadoseo tsy nanaiky. Jereo tsara eto le anarana. Sadoseo tsy nanaiky le fitsanganan'ny maty sy ny anjely sy ny fanahy. Nefa samy mivavaka daholo eo. Ny fariseo nanaiky. Fa misy zany. Ary nisy antsoantso maharenina teo, ny famalivaly teo izy ireo. Ary ny mpanoradalana sasany izay isany antoko ary nisy antsoantso maharenina teo ary ny mpanoradalana sasany izay isany antoko atao hoe fariseo nitsangana dia niady hevitra ka nanao hoe tsy hitanay izay eloko io lehilahy io fa sao fanahy na anjely ao no niteny taminy. Izay ny tiako antsika hoe fanahy mampiteny an'i Paoly eo. Tsy tenenin'Andriamanitra Jesosy ve zany ao Matthieu 7:20. Sasany amin'ireo izy atao tranomaizina, sasanareo izy ho kapohina fa aza matahotra izy. Fa tsy teny ho azy ianareo fa ny fanahy mampiteny anareo. Amen. Ty tenin'Andriamanitra ty marina. Amen. Natahotra ny fariseo. Fa izy anjely mampiteny azy izy. Alléluia. Tsy hitanay izy ny eloko io. Satria tsisy eloka nataon'ny Paoly.
20 ary rehefa nitabataba be any izy dia natahotra ny mpife arivo fandrao ifandroritan'olona Paoly ka ho samatsamaka dia nasainy nidina ny miaramila mba haka azy ankery ny ala teo am-povoany ary mba hitondra azy ho any anatin'ny rova. Ary ny tompo nitsangana teo anilany. Haleloya. Jesosy nitsangana teo anilany tamin'iny alina iny ka nanao hoe matokia. Fa tahaka ny nanambaranao ahy tany Jerosalema no mbola anambaranao ahy any Roma koa. Amen. Angama melantsika rery zany Jesosy ao anatiny ianao mitondra ny anarany no anenjehana anao. Ianao mitondra ny anarany no enjehana. Ianao manambara ny marina no enjehana. Hoy Jesosy avelany ianao. Tsia. Amen. Ny olom-bositr'Andriamanitra iza izy ny apanga azy. Iza ny apanga ny olo voafidin'Andriamanitra. Andriamanitra manamarina azy. Ireo rehetrarehetra nandalon'i Paoly ireo plan'Andriamanitra. Ampalalan'ny famorenana teo amin'ny Sadoseo Fariseo ka anjarany ny andray sy ny tsy andray. Tsy niteny ho azy Paoly eto fa ny fanahy masina nampiteny azy. Tsisy resaka hoe nangalatra aho, namono olona aho no fatorana, fa resaka tenin'Andriamanitra. Jereo ny ankehitriny efa miditra amin'izany tsika. Jereo ny internet fa miditra amin'izany tsika ny fanenjehana ny kristiana noho n'inona? Noho ny fanambarana ny marina. Halleluja. Hitantsika zao tsika mahitatsika amin'ny télé Elipada. Fatorana noho n'inona? Any amin'ny prison tsy fantatra izy amin'izao. Noho n'inona? Noho nilazany fahamarinana ny amin'ny fireneny. Noho nitsanganany anambara ny zavatra tsy mety ao amin'ny fireneny. Iza ary ny anarana ny firenena, iza? Tsika zanak'Andriamanitra ny fahazavana. Tsika ny fahazavana. Noho ny fanambarana marina no matorana sy anenjehana anao. Dia ho anisan'izany koa ve tsika zanak'Andriamanitra? Étudier, mandiniha tena kely hoe anisan'ny manenjika anao na petit chose kely anenjehanao io namanao io na ravavinao io. Efa mitovy mamono ianao manenjika ny mpanompon'Andriamanitra, hafaly an'i Jesosy ve zany? Tsy mahafaly azy. Jereo ny anao fa zazarena mijery ny hafa. Amen. Io samy manana ny ositra ny soran'ny tompony tsika. Ny tsirairay. Iso prophète des nations Elipada manambara ny zavatra hisy ao Côte d'Ivoire. Manambara ny zavatra hisy ao Côte d'Ivoire. Fa jereo izy no samborina. Tsy hita hatramin'izao. Ohatra zany nahazo ny mpanompon'Andriamanitra fa aza matahotra ny afaty ty nofinao ty. Ka tsy sahy teny ianao satria sao dia zao. Eo ianao. Ianao irahan'i Jesosy nefa matahotra. Mbola tsy fen'ny fanahy masina ianao. Rehefa Jesosy maniraka tsisy azonao atao, sitrapony no ilainy, ny sitrapony no tadiaviny tanterahanao. Sitrapony Jesosy Andriamanitra no tonga ny Paoly anadrehany reto Fariseo Sadoseo mpanolo-dalàna reto. Sy reto mpitondra fanjakana reto. Sitrapony Jesosy. Raha ny sitrapon'olombelona zao dia hoe raha ny sitraponao zao tsy andehana. Zay sitraponao. Zao tsy eonao amin'izao, zao matahotra. Fa ny sitrapon'i Jesosy zay satria ahoana? Hamonjy fanahy ianao ao. Hamonjy fanahy.
ary anehoan'Andriamanitra ny voninahitra. Ino ny teny Jesosy tamin'ny Paoly eto? Matokia hoy izy. Matokia an Jesosy tsika. Teny Jesosy indro momba anareo mandrakariva mandrapataperan'izao tontolo izao. Teniny zany. Ty tenin'Andriamanitra ty tsy miala amin'ity Jesosy. Ianao koa raha vao miala amin'io dia tsy hahenao an Jesosy mihitsy ianao, tsy hahita azy mihitsy ianao. Fa ao anatin'ny tenin'i Jesosy miteny no miasa. Alléluia. Efa io Jesosy za momba anao mandrakariva mandrapatapera zao tontolo dia momba anao izy. Alléluia. Tahaka nanambaranao an'i Jerusalema izy, zany ihany koa nanambaranao an'i Roma. Dikan'izay hoentina an'i Roma koa zany Paoly. Any koa mission hitondrany tompo azy. Étape ny lalana maha-kristiana. Amen. Nareo samy mpianatra reo ny sarasara ka samy mandehananao ny asany andrany tompo azy. Alléluia. Atao voalohany Jesosy na dia izay foana hoe aza mijery olona, aza matahotra olona. Raha vao olona hoe nonao tsy ho tonga any mihitsy ianao amin'ny ministeranao io, tsy ho tonga, dia lasa ianao salan'ny kristiana tsotra ihany. Raha ohatra ka misy antso aminao, raha karaka ny tsirairay manko io tsy voatery hitovy. Ibin'Andriamanitra aminao, le plan'Andriamanitra aminao. Antany azy foana ianao isan'andro ina ny sitraponao tompo. Amen. Ny sitrapon'ny tomponao koa tanteraka amin'ny fiainantsika fa tsy sitrapon'olona. Na sitrapon'ny vadinao io ary tsy sitrapon'ny tompo. Fa raha misy zavatra mitranga dia manontany foana amin'ny tompo. Inona ny sitraponao? Jesosy niteny hoe ny mpaminany izy nirahako teo aminareo, nirahako izy nivonoinareo, izy ny ankehitriny. Tonga ny mpaminany irahana vonoina enjehina tsy henoina. Fa ny tompo manana fotoana mamaly an'izany rehetrarehetra zany satria rahan'olona marina no alatsaka. Izay nahatonga ny Jerosalema, Israely namono mpaminany maro, nanao an'i Jeremia tatranomaizina. Satria Jeremia tamin'izay no fidian'Andriamanitra ihany koa hiteny ho an'ny fiangonana. Tsy ho lafa nefa manomboka amin'ny fiangonana. Amen. Jeremia niteny hoe manompo sampy ianareo miala misampy. Tezitra le mpanjaka. Nanao an'i Jeremia tranomaizina. Niantsoantso Jeremia mibeba ianareo fa raha tsy izay ho ringana ty firenena ty ringan'Andriamanitra. Io mety amataonany fa tonga efa miteny tompo. Dia izy ny olona hoe miteniteny foana Jeremia ny fatorana tranomaizina. Ohatra izany manjo ny mpaminany. Ohatra izany manjo ny olon'Andriamanitra. Ny olona mitoriny marina. Satria ilay mpanjaka tamin'izay fotoana izay nanompo sary vongana nanaraka ny Andriamanitra n'ireo firenena hafa. Tonga tokoa ilay fotoana, tonga ny mpanjakany Babilôna, raha tsy diso izay Nebokadnezara, nanandevo ny Israely, lasa babo Jerosalema, nidorana ny tanàna rehetrarehetra. Israely ankehitriny dia tsika
firenena ihany koa dia anisany hoe fidin'Andriamanitra tiany hanompo azy, fa rehefa tsy mihaino dia tonga ilay fahatezeran'Andriamanitra. Na izy mpanjaka, na izy mpitondra firenena, na inona plasy misy azy, rehefa tsy mibebaka, satria fotoana bebahan'ny tompo zao mitsirairay avy, dia ho avy tokoa anie ny tompo, ho avy izy tondra ny sabatrany. Amen. Tanteraka tokoa ilay teny Jeremia. Eo voataitra ilay mpanjaka hoe mifona tsisy azoko atao intsony izy Jeremia. Zay efa niteny. Amen. Andriamanitra rehefa miteny tsy azonao vazivazy. Andriamanitra rehefa miteny dia makatoa mibebaka manetry tena. Tahaka ny firenen'i Ninive rehefa niteny Andriamanitra hoe haringako ny firenen'i Ninive satria maloto. Nanetry tena hatramin'ny mpanjaka nidina ambany. 40 jours de jeûne, de repentance. Ny firenena ankehitriny te izaozao fa izy no mahavita azy. Ny mpitondra ankehitriny te izaozao fa manan-karena sy manam-bola. Andriamanitra nge mahay mandavo an'io afaka 2 minitra mandrava an'io, 2 segondra mandrava an'io. Fa noho n'inona? Noho ny famindram-pony mbola tian'ny olona hibebaka. Iza nahasakana ny corona teo? Iza nahasakana an'iny? Ankehitriny ary mbola misy ny corona. Tsisy mahasakana. Rehefa izy tompo raha ve ary tsy vitan'ny firenena fa ny firenena manontolo ny dirany. Ohatr'izany Andriamanitra rehefa tonga ilay fahatezera sy fandringanana. Iza nahatazona an'ilay fandringanana tamin'ny andro Noa? Iza nahatazona ny fandringanana Sodoma sy Gomora? Tsy azo vazivaziana Andriamanitra. Iza ny afaka namonjy ny horohorontany izay nitranga tany Syrie sy Turquie? Alléluia. Tany Egypte koa ngamba sy taiza ilay teo vetivety. Maroc zavatra. Alléluia. Fa ny olona tsy mihaino. Dia izy ny olona hoe vita fotsiny amin'izao, tsy vita fotsiny amin'izao fa mila mibebaka. Izy ny olona hoe ndao moa fa hibebaka dia mandeha am-piangonana. Tsy ny fandehananao am-piangonana fa ianao ilay miala amin'ny ratsy sy mibebaka mihitsy. Miala amin'ny fona, miala amin'ny faharatsiana rehetra. Amen. Tsy tiantsika ho tenenina ilay fahotana fa safosafoana. Tsy tianao tenenina ny zava-misy eo amin'ny firenena. Tsy tianao efa afenipenina. Amen. Ny olona manambara amin'ny fahamarinana ampiverina anao amin'Andriamanitra indray no fatoranao izay enjenao. Fa tonga mpanjaka Nebukadnezara ry io rehefa miteny tompo. Tonga izy lasa babo amin'izay ilay mpanjaka. Hatramin'ny masony ny tsobolina. Nizaka izay zavatra nataony izy satria nivadika amin'Andriamanitra. Nivady aman-jana ny lasa ho babo. Jeremia afaka atao ampigadrana. Dia maro amin'ny zanak'Israely lasa ho babo. Zay nahatonga ny Daniela tonga tany amin'ny Nebukadnezara. Alléluia. Izay ihany koa zany ny hihatra amin'izao firenena sy tany misy atsika zao. Efa atsika tsy mibebaka fa inona mbola mahalava an'io fotoana io. Tsika kristiana mbola misy ihany mangataka famindrapo amin'ny tompo. Mbola misy ny mandohalika miantso mangataka famindrapo amin'ny tompo.
important ny vavahadiko ny firenetsika. Afaka ringan'Andriamanitra indray mandeha io indray segondra. Nisy fotoana nampanofisin'ny tompo nentina efa tsy haiko nisy fotoana nizaran'izay any Côte d'Ivoire. Je ne sais pas ce qui s'est passé any Côte d'Ivoire fa ahoana koa ty. Nefa zao malagasy fa ny zavatra nasian'ny tompo ady tsy ady. Oh Jésus. Nga avelan'Andriamanitra amin'izao le mpanompo mpaminaniny olom-bositra ne. Olom-bositra Andriamanitra zany tsy azonao vazivaziana. Tonga tany aho saran'izany mahita an'le ady. Eo za am'le saina ady zany fampitifotra ny olo. Dia samy milefa daholo tsisy vitsy io, samy milefa mamonjy ny ainy. Sasany milefa any anaty ala, sasany mandositra, tsy haiko ny zavatra s'est passé. Tsy fantako ny zavatra s'est passé amin'ny firenena io. Fa tena misy zavatra hitranga. Tahitra za sendra natoritory ato amin'izay andro lahady. Io no nasian'ny tompo anahy. Tamin'izay io nandefa mesazy tamin'izay mama ray aman-dreny ara-panahy nitaizanay teo aloha ihany koa zay. Zao ny zavatra hitako satria izy avy any Côte d'Ivoire. Za koa izy nahita ny zavatra nasian'ny tompo anahy koa izy. Amen. Ny pays Côte d'Ivoire. Zaho tsy avy any fa tsy haiko nantonany ny tompo anahy. Alléluia. Ka navezana vieza zany ianao rehefa hoy tompo misy zavatra asehony ianao. Ohatra zao rehefa ianao profety na profetesy misy zavatra asehony tompo anao na tsy voatery amin'ny firenenao ihany. Alléluia. Tahaka ny Paoly zao eto Roma izy fa ny raha ny tompo nanerana ny firenena. Alléluia. Tsy natao ny famonjena ho an'ny firenena na olona anankiray fa ho an'ny olona rehetra. Amen. Zay zany tenin'Andriamanitra anjara antsika anio. Soratsika ny tompo lava be le izy. Lava be. Ny tompo zany momba antsika rehefa antsika mandeha araka ny fanahy. Rehefa ao anatsika ny fanahy masina dia ny tompo miaraka amintsika satria izy Jesosy dia fanahy. Izay mivavaka amiko izy dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Tsy afaka hiaino mihitsy raha vao mandeha ara-nofo be anao. Raha vao mbola ny sitraponao sy asan'ny nofo manjaka aminao, tsy ho tanteraka mihitsy ny sitrapon'ny tompo aminao. Fa ianao mandeha araka ny sitrapony, mandeha araka ny fanahy no mitarika anao ny Jesosy. Miaino anao ny tompo, miaino. Alléluia. Tsara be ilay tantara, mampahery antsika ka zany daholo zany fiasan'ny fanahy masina zany rehetra teniko zany satria tsy fantatro fa ny fanahy masina mitarika anao mampianatra an'ilay fanahy masina, fiarahana amin'ny fanahy masina, fitandremana, fakatoavana. Amen. Dia manararaota ary manaraha izay rehetra lazain'ny fanahy aminao. Araho izay rehetra lazain'ny fanahy aminao. Aza mihain'olona
fa izay ny raha ny tompo anao sy izay mitrahany anao, izay tondrany anao na zavatra tseritreretinao dia tanterao ekeo. Amen. Satria tsy velonao an'olona intsony ianao fa ho an'i Jesosy. Tempolony ianao, zanany ianao. Aza matahotra an'izay rehetra hitondrany ianao. Aza matahotra izay rehetra hitondrany ianao. Fa izay rehetra manaraka an'i Jesosy amin'izao ka amin'ny fahamarina sy fahamasina dia mandalo sedra daholo. Tsy mitovy fa samy manana sedrasedrainy. Fa maharitatra amin'ny farany. Ndalovandreo zokobentsika ireo ray aman-drenitsika teo aloha daholo izany. Izay nahatonga ny fanahy masina mitarika antsika amin'io asan'ny apôstôly io izany. Satria ao anatin'izany tsika io. Des temps difficiles arrivent. Arrive. Efa anatin'izany tsika. Fa miditra tsikelikely izy io. Izay zany mahatonga ny tompo tena hoe manazava foana ilay fanahy masina, fanahy masina. Satria tsy hatohitra an'io tsika raha tsy feno hery ny fanahy masina. Ary dian'izao manontany tena ianao hoe aiza ny andrasanao an'i Jesosy? Ny omana ny ara-panahinao. Satria mila fiomanana nge no any an-danitra. Mila fiomanana ane ny aona amin'i Jesosy. Nahoana izy alohan'ny hifaty ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra ireo, miteny mialoha izy nahoana? Inona ny antony? Mba hiomana, hibebaka, sy hanomana ny ara-panahiny. Fa tsy marina raha ohatra ka mpanompon'Andriamanitra ianao fatifaty eny fotsiny no. Halleluja. Izany mpanompon'Andriamanitra zany masina. Masina. Tsy manaonao fotsiny amin'ny tsy mandehandeha fotsiny, tsy manao tao foana ratsy. Fanahy masina miteny. Gataka ny fanahy masina antsika menoantsika. Tsy mandeha fotoanantsika. Ka mba fadin'ny firy aho nizara teto izay. Bavaka atsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Ianao tokoa ny rainay Jesosy, ianao ilay Andriamanitra telo izay iray. Andriamanitra mahagaga tompony izao rehetra izao, ianao manam-pahefana amin'ny fiainana ianao. Ary ianao Andriamanitra dia fanahy. Ary ny fanahinao no apetrakinao aminay tompo. Ary saro-piaro ianao. Saro-piaro ianao amin'ny zanakao. Saro-piaro ianao amin'ny fanahy izay apetrakinao aminay dado. Mangataka izay Jesosy ny fanahinao masina ameno anay. Hitarika anay, hitondra anay amin'ny fahamarinana hatrany, amin'ny fahamasinana, amin'ny fahatahorananao indrindra. Satria ny fahatahoranao ny voaloham-pahendrena. Fanahy masinao, fanahy masinao. Fenoy izay tonga eto. Fenoy izay tonga eto. Fenoy izay mba tsy hanamafy ny fonay. Fenoy izay mba tsy hanamafy ny fonay. Fanahy masinao fenoy ianao. Fenoy ianao. Fenoy izay fanahy masinao. Mba tsy ho fombafomba ny antsoina ianao. Mba tsy ho fahazarana. Mba tsy ho sitraponay fa ny sitraponao. Fanahy masinao, ampianaro izahay. Ampianaro izay handeraka ny sitraponao. Ampianaro izay hanakaiky ianao. Ampianaro izay hanontany ianao. Fanahy masinao midina. Fanahy masinao midina.
Ora bakare bosse kare basse kare basse kare. Oria basse kare basse kare bosse kare bakare basse basse. Oria basse kare basse kare basse kare basse kare ba. Ora basse kare boho bosse kare basse basse ba. Pane mas no fenuize. Pane mas no milanauze. Milanauze pane mas no maini zera tsewe nao. Malemi zera tsewe nao. Milanauze fa tsonmeno fanai usi ze fa fanai mayer dado. Fenuize fanai mas no. Fenuize fanai mas no. Andiana nera kasita puno. Andiana nera kasetina. Fanai masino amin'ny ofisainako eo. Fanai masino midira amin'ny ofisainako eo. Midira amin'ny ofisainako eo. Fanai masino amin'ny ofieritreretako eo. Fanai masino midina fanai masino. Midina fanai masino. Velombelomo fanai masino. Velombelomo fanai masino. Velombelomo fanai masino. Ushikar bakata bakayos kirba ira bakari karabas karabas kirba yakarabos kirarara yakarabos kirarara or yabas kirabakas kirbas kirba hallelujah bakari iskaraba or rabas kirayar yabas kirba Dina fanai masna meronai. Dina fanai masna meronai. Dina fanai masna meronai. Dina fanai masna itenemnai. Dina fanai masno. Dina fanai masno. Dina fanai masno. Mamenuanai. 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 Fanai masno midin, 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 fanai masno mamenu, fenui zai penaro zai sitrapuno fanai masno. Are goshka ta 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 ta. Igoria baskera boskara boskera boskara boskera boskera. Horia bas ikar bakata ta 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 ta. Ikar baskera bobo bobo shekara baskera bobo. Hera boskera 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 bo. Hallelujah basra basre rote bat. Basre rote do. Basre ro bakera boskera bat. Hallelujah basra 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 de basra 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 ilela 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 shisi ela shisi ela ilela arabaskita Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Jésus. Merci Saint-Esprit ta présence. Merci Saint-Esprit ta présence. Merci Saint-Esprit au milieu de nous. Merci pour ta parole. Merci pour ta parole. Que ta parole c'est la vérité. Ta parole c'est la vérité. Ta parole c'est la vérité. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Oh yabaskara bos yakaria bobo. Oh yabaskara bakaria bos kera bobo. Oh da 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 da. Era bos yakaria bobo bobo. Yakarabos, yakarabos. Ane mas no fenui, serita bangka fienanai. Serita mbulat fatata palalawanai. Serita mbulat cita na paitawanai. Serita mbulat cena ya painuanai. Fanai mas no fenuise. Fanai mas no fenuise. Ikatabatat kota bakat kota tikataba. Sikar kotaba. Sikarabataba. Sikarabataba sesi. Sikarabastaraba. Sikaraba shikaraba karigos kriba ta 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 ta. Oria bakari vos kiraba baba.
Reduzir for the bastro. Jesus. Lemosika kota bakari koskera kota ba. Hekaria baskera bakari koskera ba. Hikala bastika la bakara wosika la baba. Personne ne peut toucher mes oines. Personne ne peut toucher mon oine. Saint-Esprit-là, qui peut contre ma volonté? Qui peut contre ma volonté? Personne peut toucher mon oine. Répandez-vous qui jugez mes oines. Répandez-vous ce qui jugez mes oines. Jésus est Dieu. Jésus est Dieu. Jésus est Dieu. Il voit tout. Il connaît tout. Qui peut contre ma volonté? Qui peut contre ma volonté?